10 filières au choix dans 10 écoles fixes éducation et dans l'école sup de Caen. Infoline 032 87 137 10 ou 11 ou écrivez-nous en MP sur notre page Facebook ESCM Business School. L'orage, le soleil, la nature, les fleurs. Chaque jour, la couleur de ce qui nous entoure embellit notre journée. Pour rendre la vôtre encore plus spéciale, choisissez Iris Peinture d'Exception. Particulier ou professionnel, faites confiance à Iris pour tous travaux d'intérieur et d'extérieur. Disponible chez tous les revendeurs agréés, visible sur la page Facebook Iris Peinture d'Exception. Optez pour une gamme de produits de qualité. Iris Peinture d'Exception. Eo an'le baolina ho faty mihitsy ny tapaka ny jiro. Andao aingana ho any aminay ny jery. Aza mampiasiny eo koa fa ngala efa napiditra jiro e. Za mampiasa kit solaire ny Baobab Plus ka mandeha foana ny télé sy radio, ny finday feno tsara, ny jiro mirehitra foana, tsy miferitra amin'ny délestage koa e. Zany vele ity tsy lafo be. Aleo aloha efiko amin'ny labzy ihany dia miaraka amin'ny besin'ny maro eto zany no mijery baolina ka. Ny kit solaire Baobab Plus lesy mandeha amin'ny herin'ny masoandro sady azo alotsy kelikely no maro karazany manomboka amin'ny 10 monja isan'andro ny vola aloha. Zany raha pitsao dia ho an'ny fandoaingana aloha jerena ny toy n'le baolina teo ary. Fanazavana fanampiny antsony 034 11 373 39. Baobab Plus, miangovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Vous avez le bac en poche? Allez au bout de vos ambitions. Osez l'excellence en intégrant l'ISCAM. Avec sa formation initiale en licence, l'ISCAM est le tremplin vers vos plus grandes ambitions. Un bel avenir vous attend et il se construit maintenant. Inscrivez-vous au 032 11 256 32 au 020 22 256 27 ou sur iscam.mg. ISCAM, be the change. Imaginez des ingrédients pleins de saveurs, une crème onctueuse et du bon lait frais d'un sirabé. Le tout sublimé par nos chefs avec la recette unique d'un yaourt doublement crémeux au parfum pâtissier. Maintenant, plongez votre cuillère dans ce crémeux inégalable et dégustez. Ce sont les yaourts double crème de Socolet, les yaourts des vrais gourmets avec les parfums vanille, fraise banane, citron meringué, pomme cerise. C'est si facile de satisfaire les papilles les plus exigeantes. Savourez les yaourts double crème Socolet pour des moments doublement gourmands. RDJ, 7h30. I feel good! Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vavaray feo dimy. I feel good! I feel good freestyle. Ny fotoana ny vaovao eto amin'ny I feel good. Narahana omaly ny fanitriana ny mpanjakavavy ny Angletera zay ny ambo 10 taona lasa izay. Analiny ireo olona nanatrika an'izany fanitriana azy izany. Dia toy izao ny fahinony dadabenariny izay. Menahirany tena mahagaga mihitsy le zavatra mitranga zay. Zavatra wasitika ko zay madinina ny saina jereny olona be dibe ohatran'izany. Zay tena mahavariana. Ary zany tsetseniko tsara le izy mampalelo ny ambo. Na ny tseko ny tirany ambo am'le izy aloha fa zay ro fanoko aso tseko rany hoe nisy olona mpandevona ny anjeny ambo dia aveo nisy belebe vavolombelona tamin'ny fanitriana azy. I feel good freestyle. Eny kosa izao tany amin'ny faritry Meksika sy tany amin'ny faritry Porto Rico fa nisy ny rivo-doza lehibe izay nandravarava mihitsy ary dia nisy koa ny horohorontany izay 7 teo amin'ny mari-pandrefesana Richter. Dia toy izao ny fahinony dadabenary azy. Tena raha be eto amboniny tany ty marina mafy. Zany misy no misy fampiororona zany ray olo zany ina hoe maiky sika andeha sika fampiororona poritra koa ny poritra misy fampiororona koa dia misy rivo-doza zany rivo ngefa teneny koa zany makany laho fa raha be ty. I feel good freestyle. Ny vaovao farany dia eno avy any Tomasina satria dia tratra izao fa ny gasoil maro dia maro anaty barika dia nisy nividy ary dia nanapoka tamin'ny solitany sy tamin'ny asidra sulfurika dia naverina namidy. Toy izao ny fahinony dadabenary azy. Zany tena tsy marina tena marina
slofony zavatra tsy de mba naposiko no zavatra ratsy ohatran'izany de tena de misolo lasa ny solotano izy de fa novidy asidra ho ny solofo tena nampalelo amizy tena le gazoal zany de nitapohana fotsiny za mba mieritreritra azy mba zavatra hafa atao hatramin'izy efa nisotro hatramin'izay teneniko nikopa azy ny lamba ataovy hafa hoa zao vobe rasolofo Vous l'offrez. C'était I Feel Good Freestyle. I feel good! Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana amin'ny vatana amin'ny fomba mivatambatana vava ray feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont. Ny fandarana nefa dia tsy miala mizafy. Zay mareva iny, zay malasa olona. Alasina hitanana lavilaka misy masa goty. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 6 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao, no mahalala vaovao ianao, no sady mitsikanikany ianao, maraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zélone, fa tianareo foana e. Mahasana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie. Ao, ny feliko rehefa tena homanina be ohatran'le teo aloha izy araka ambiance konya nomanina iny famodina atao hoe freestyle ny lohateny fa marenina zany i dadabeninaritra satria ny vaovao rehefa tsy henoina tsara dia be ny karazana voambolana sareraka zany marenina fa za iresaka marenina fa za miresaka marenina fa za miresaka Francisco salama daholo miarabantsika rehetra salama makafika ny torimaso kanefa dia tamin'ny fahafahapo sy tamin'ny fanetretena sy tampitiavana nanaraka ny fandevenana ny mpanjaka vaviny Angletera. Betsaka milaza jerena sotra zany fa za dia tena za manko ny sady ny film The Crown ananako le film hoe The Queen le misy le Mirène zany hoe angoniko reny zany dia ny The Crown moa série tao amin'ny Netflix atao dia angonina tehirizina ary ny boky momba ny monarchie britannique sy ny resaka principauté de Monaco dia mahafinaritra any mividy sy mitahiry azy mamaky satria maha-olombelona aloha zany dia rehefa tena jerena le fandevenana omaly tsara foana ny fijerentsika ny protocole fa zany ny tena hoe millimétré anandra-pisasaky ny alina moa le izy zany dia rehefa nasitrika izy automatique amin'izay mifampidinana ny le vatabata midina anatin'le lavaka be dia be le azo sataraina momba le izy fa tena hoe mahafinaritra zany tiako zany jery 10 minitra teo moa zany dia jery 10 minitra dia tena natory fa za tena mila matorika zany jeritra farany fanena zany zavatra sotomboko ao anatin'ireny fotsiny dia le hoe ny olona mitazona ny fomba mampanaoany dia tafita foana matanjaka kokoa izy eo amin'ny fiarahamonina satria tena ary ny hafarako alina dia nanofy reine Elisabeth II nalevina tena marina izy ao anatin'le lamba fonosina ohatran'ny momi zany mieritreretako anisan'ny zavatra mitsangana tamaty arony izy anisan'ny zavatra hoe mahavariana mahafinaritra nefa mampiaiky any amin'ny fifanarahana sy ny fifandaminana zao nga Barack Obama sy ny vadiny dia tsy tafiditra zany hoe amin'ny Barack Obama tsy misy Obama Barack Obama fa ny tena marina izy afaka miditra ihany fa saingy efa tena millimétré na ny fanasana ny olona fidiran'ny olona ary za rehefa tena mandinika angia Charles III mandeha tongotra milamina be ao aoriana sady ohatrany hoe nanao répétition ka zareo ny folo taona hono izy no nanomana an'io fandevenana ny mpanjaka vavy io sarotra be manko zany za ako paporisika amin'ny fianakaviana amin'izany mihitsy rehefa misy fivrim-pianakaviana raha nga dia andao mba resaka fahafatezana fa tsy manino ao an'any aloha zay le pas les cadences iny afabe le izy isataona zany zareo manao répétition an'iny fa misy mamerina hoe anao an'iretsika ary aloha anao répétition an'le izy fa le izy ve zany isaky misy maty any vao atao iny zavatra iny fa sao dia misy zavatra hafa ataonjareo amin'iny ihany koa iny le protocole omaly iny zany nanomboka tany amin'le tranony tany Écosse dia nandeha nakary amin'le Buckingham nakany amin'le Windsor iny fahafatesan'ilay dadabe eny nisy an'iny dia ny fahafatesan'ny le mpanjaka talohany moa zany sy ny mpanjaka vavy ny bebe mamany Elisabeth dia tamin'le anazy indray fa rehefa misy fandevenana hafa manko ohatra hoe ny vadiny le teo tamin'ny heritaona zao tsy dia mitovy amin'iny
tsy de mitovy zany izy mamana Elisabeth fa be reine-mère zany reine-mère le firetaka kely comique iny pijery kabarenay tao Victoria izy inona zareo la reine Victoria la reine tany aloha satria tamin'ny 1900 manko Victoria maty tany aloha be tany reine Victoria zany tany aloha nisy ny télé kam'izay Georges de aveo Claude de Jean-Michel de Grégoire de fa de wow daholo izy rehetrarehetra zany fa amin'ity androandroany ity zany mandeha mivantana amin'ny Facebook isika amin'ny sary io dikan'izay a de afaka mijery ianareo afaka manaraka ianareo amin'ny RDJ.96.6 misy point moa tsisy point ka RDJ 86.6 FM azafady de zany rehetrarehetra zany moa zany de ilaina mbo an'ny fahafantarana an'izao tontolo zao satria nahoana ny fifandraisantsika amin'ny Angleterre efa 200 taona itsika nifandray tamin'ny Angleterre zay aloha no aza adinoina efa 200 taona i Madagasikara no nifandray tamin'ny Angleterre ary zao fiainantsika zao de tsy de tena frantsay loatra no namola vola azy tany amboalohany tany fa ny mpanjanaka de frantsay fa i Angleterre no tena nisany nametraka zavatra teto raha tsy teny afatsy ny alfabeta malagasy fotsiny ny alfabeta na ny abidi mifetsoana azy moa zany ny abidi de nalay ny mpanjaka radama voalohany tamin'ny anglisy zay rehefa resy lahatra izy hoe hovaina ny fanoratra ny teny malagasy tsy atao an'ity sorabe soratra arabo ity satria nanoratana ny teny malagasy taloha zany de soratra arabo zany hoe avy ato ankavanana miankavy de zay mbola mahatonga ny fanononana ny tarei marika amintsika mbola betsaka ny manonona ny avy ato ankavanana miankavy ny 3,750 avy ato ankavanana miankavy fa rehefa tonga moa ny anglisy nitondra ny alphabet na ny abidi de tononona na avy ato ankavy miankavanana ny fanoratana misoratana mantsy ny soratra aloha zany fa tsy ny fanonona fa ny fanoratana avy ato ankavy miankavanana de ny fifandraisana tamin'ny anglisy nahatonga zay rehetrarehetra zay ny fifanarahana dia nisy fifanarahana mihitsy ary rehefa nisy ambassadeur malagasy nandeha ny tsidika ny mpanjaka Victoria tamin'ny fotoanandro tamin'izany fotoana zany tamin'ny mbola tsisy 700 tamin'izany eritreretako hoe ny fivelarana eo amin'ny lafiny ara-kolotsaina sy fampianarana sy ny civilisation ny monarchie ny fitondrana mahampanjaka tany Angleterre no nahatonga ny fivelarana zareo nakaty amin'ny atao hoe kolonia taloha ametraka kolotsaina sy fampianarana kokoa ary ny lafiny ara-toe-karena kely ny zavatra no entin'ny anglisy hoentina maka ny arena aty hoe hoentina mamana satria ny colonisation frantsay ohatra de resaka voamaina resaka arena kibony tany de resaka olona ny amerikanina ohatra resaka esclave sy ny sisa ntsika tsy de nangalany loatra fa rehefa dinihana ny hoe republika no efa nanjanaka efa republique frantsay tamin'ny nandeha rehefa olona nakaty andeha anjanaka atsika ary mbola monarchie ary efa monarchie Angleterre tamin'ny nandefa olona nandeha mivelatra de ohatra ny ny sinoany rehefa mandeha mivelatra mandeha iran'izao tontolo zao ka tsy ratsy saina akory fa mandeha fotsiny izy hoe andeha hiaina ny akafy izay fa efa be loatra de isaka ny 10 taona izy miara-tabataba sinoa veretana tena ao andoha zany le izy hoe raha ny hevitro alina zao teo ampijerena le izy hoe ny republika mihitsy ny manimba an'izao tontolo zao raha ny tena marina ny hoe nametrahana demokrasia republika sy ny sisa erikeritro zay satria nahoana misy fitolana administratif atao hoe prime ministre ihany ao Angleterre ohatra fa ekena sy tsy ekena le resaka fitondrana any Angleterre be de be ny fotoana ny eritreretana fa horava ny monarchie anglisy fa rehefa nijerentsika tamin'ny omaly tsy hoe akory manao veloma ny fitondrana monarchie ny anglisy fa tena na anao famelabelara-kevitra kely momba an'izay nandritra ny 10 minitra angamba tany amin'ny kidona maraina tamin'ny fotoan'andro mbola tary amin'le radio anankiray iny ny asantsika radio tamin'io ary de nivelabelarako teo mihitsy misy tsy fetezany be de be ary ho tratra ny fionganana ity demokrasia eran'izao tontolo zao ty atsoatsy tsy ahatra 100 taona io tsy ahatra 100 taona itsony zao endrika demokratika iainantsika eto ambony tany ity zao fa tsy maintsy ahita endrim-pitondrana hafa fa nahazo opa tam'izay tsy opa reny akory tsy tsy oparazana akory ka fa nahazo teny mahery tamina olona fantatra olona kaiky tamin'ny telefôna fa inona moa ny tanjony atao hoe illuminati asa inona ny tanjony reny tsy ny anao hoe fanjakana ray ihany ny mitondra n'izao tontolo zao hoe tena hoe nouvel ordre mondial zay zany le tena tanjony zareo fa nenina amin'ny farantaona fa ny Vladimir Poutine tsy voasa tany fandevenana de nareo kosa nagatsy tsy milay kosa raha zany fa tena mampimera voasa andeha ho any mihitsy voasa daholo ny rehetrarehetra na le olona le tena manahirana le hoe tena le manahirana reny ary fa izy mitsamma tsy voasa mihitsy ka izy efa niteny koa tany amboloana izy zatsy ho any
tamin'ny vao maty mihitsy izy sady tsy nandefa condoléance tany mihitsy izy noho izany ahoana moa ny anasanao ny olona tsy miaraka ory aminao fa zaho izy mbola sahirana amin'ity zava-piseho aty aminay ty fa tena amin'ny akapobe zany izy tsy mivaky loha mihitsy no averiko Francis rehefa tena mijery an'ilay izy dia le fomba fijery hafa mihitsy ny zany mijery avao azy dia ohatra izy hoe mijery reportage na japonais koa ianao dia ohatra izy ianao hoe tena ny olona mahay mitazona ny fomba mampanao ny ribany ny kolotsainy no tafita tahiogna tegna fagnan'olo tsy homeny zay mihitsy zay ndrika raha satria ity Madagasikara ty dia namolavola olona isika ireto zay olona zay ary isika ireto iny dia mbola ady hevitra be mihitsy mandeha hoe tsika ne avy any Indonésia tsika ne avy any Afrika tsika ne avy any Europe isika rangaha gasy na vaiza isika gasy tsika rehetrarehetratalata tany Ambotrimanjaka ny lalako dia mifanotona eto daholo fa mbola tody tsara ty amin'ny fito sy fahatelony ano izany be dia be raka mpianatra mbola tsy miditra ka any anay zao mpianatra niditra dia nivoaka amin'ny terinandro izy mivoaka daholo ny ampahany ambany fa ny ampahany ambony mbola miditra dia amin'ity Madagasikara ity isika rehetrarehetra mifampitady eto misy ny efa nanana razambe teto efa narivo taonany misy ny efa nanana razambe teto tamanjato taonany misy ny razambe an'ireo olona sasan'ireo mbola vao amapolo taonany fotsiny fa gasy daholo tsika rehetrarehetra andao ifampitady eto dia andao ifandamina eto satria antsika ity dia samy manao zay fombafomba ataony hiainany eto mandrakizay raha ohatra moa ka mananeritreritra ny olona sasany hoe zay tsy ho eto afaka 10 taona na afaka 100 taona zay ny taranakay tsy tiana ho eto tsy maninona zany ka malalaka ny safidy ao andohan'ny olona tsirairay avy nisy publication tamin'ny 20 taona lasa zay nahatonga réaction betsaka mihitsy Facebook ity zay zao fomba filazako zay idorony lisany fa mbola misy tsy may eo piteo zay pitehan'ny lisany fa zay eto ihany ary zay ilevineto fa ilazy tsy ilevineto loha ila mantsy rehefa ho faty ila zay na am'izay toerana lehan'ny lany sy naiza dia ody fa misy olona hoa mifanena tamiko teo andorany fotsy teo ny tareny dia tareny tsinoa mbola tsy fampanina mihitsy miteny azy eto satria tsy zavatra ratsy akory no fampiresanay niaraka nividy zavatra tao anatina toeram-pivarotana anankiray zay miarabanao monsieur Francis efa ela be zay efa 3-4 taona tany hoany manao anao madame salama manao ny Larissa tsara misakafo maraina tatsy amin'ny any ianao zao zavanao fandarana foasa dia nikalikely dia ozy zay ako mantsy an'le madame izy moa ianao dia ozy izy hoe tsy tadidinao ianao ny sakafo niaraka taminay tao an-tranonay ianao tany Suisse aitoko moa any efa tsy tadidiko akory izy raha izany ary tena tsy ka tsy tadidiko mihitsy izy fa tena lakotsiny fa za le olona mora manadinidiny dia mora reny dia ozy izy hoe tadidinao moa le namako le ianao tadidiky zareo reny ke tsy hody aty fa maninona hoa ka zareo ony tsy ho aty mihitsiny dia raha vakansy hoa na vakansy izy tsy makaty raha maty izy hoa izy tsy levina aty mihitsiny ka fa nga izy tsy hoa tsy gasy gasy mihitsy izy za hitanao zao ary nareo nge veloko fa mety hisinoa zay mety hisinoa izy fa zay gasy zay eto zay odika zay ody zay aty Madagasikara ny tanindrazanay ka fa enoy am'izay le fomba fieritreretan'le olona lay antsoina hoe tanindrazana zany hoe tsy mampanina mihitsy tsy omeko tsiny zany olona zany rehefa miteny izy hoe zay tsy ho any Madagasikara tsony ataona inona any matra malay misy zanaka zareo kamo be rehefa andeha aty rehefa mamangy ny havana aty izy zany tsy tia lalaziavana aty tsony izy zany za inoko fa misy havana aty satria gasy reo olona tany Suisse niaraka taminay ireo gasy reo raha ny tareny sy ny fomba firesany sy ny fomba fiaina niarany tantarainy gasy zareo fa tsy teo aty mihitsy intsony izy fa zay ozy izy avy aty izy nakanika fa ilevina aty zay ozy izy zanakay tsy ho alefanay any mihitsy le izy aloha zany amin'ny ankapobeny raha matanjaka reny olona reny amin'ny influence-ny any dia tsy milay raha ohatra izy tsy te ilevina aty izy fombany sy ny sisa tsy manino tant pis pour eux raha ohatra ndray koa izy rehefa tonga any eo ny manalasala am'le hoe misy olona maty any dia dorana dia hoentina anatin'le siny kely izy makaty araboly io ara-pratika io ary ara-eritreritra efa miovy io am'le civilisation na any fa ny zavatra tsapa ao anatin'ny fotoana ankehitriny rehefa makany an-dafy any faible ny diaspora malagasy amin'ny firaisan-kina sy fanehoana ny mahasika atsika ny firenena zay efa nijerena rehetra indrindra ny ao France dia tsy matanjaka ny diaspora malagasy miohatra amin'ny communauté africaine hafa ohatra zany communauté congolais zany maghrébin zany matanjaka zany samy zanatany frantsay any ange ary samy mandeha makany frantsay any ange ary samy manandoy any any miasa ho an'ny frantsa sady mieritreritra Madagasikara fa isika tsy misongadina be
zao moa zany ny antenaina lesitsika tsy mirahinako vo may ve any anisan'ny zavatra anankiray tiako sotomina ihany ny fifindramonina eto toerana any fa zavatra nahavarinana ny fazana nanao an'le fanadihadiana fa rehefa natao ny fanadihadiana capoeira kay avy aty Madagasikara diamanga ny avy amin'ny diamanga le izy fa na ny fomba fanonona ny izy na ny andevo malagasy no nitondra an'le izy no nitondra dia nampivadiny ny afrikana sy tadidiko le afrikana nampivady an'le izy tamin'ny zareo dia namoaka ny capoeira ambanany laha totondrony zany capoeira ahitana zany afa varina be anjera litsika fa ohatry ny gasy nareo tsy maintsy zao indray fitenin'ny gasy mantsy raha vao gasy zay indray tsika tsy milay indray tsika fa vazany nanao an'le izy ny fampiantemoro ary zao misy misy tipaka mantsy izy dia tena tipaka papiantemoro zao dia eo indray tsika fa miseho hoe tena avy ety amintsika ny papiantemoro fa ny papiantemoro dia efa napetraka ry zareo maorisianina ho anazy mihitsy ho fanana zay zavatra mbola resaka lava be satria ny fifindramonina eto toerana tiako teneny ny ravinala dia avy eto namboarin'Andriamanitra teto mihitsy ny ravinala ka ravenala no scientifique ny Madagasikara sis fa ao amin'ny assemblée nationale ao amin'ny assemblée nationale ny zareo Sénégal ao Dakar dia misy ravinala maniry ary dia miteny zareo fa avy any Madagasikara nakana nyty zavatra ty nany ao La Réunion misy ao Maurice misy fa dia fantatra hoe avy aty Madagasikara nangalana zatra le teneniko le tsy nety nina la dia avy lanina amizay fa nahita le tena iny izy iny flamboyant tena avy eto Madagasikara mihitsy isaorana raha erika moa zany teny zao avy eto Madagasikara ty flamboyant aiza tena avy eto Madagasikara jerena tokoa tena avy eto Madagasikara flamboyant kay Madagasikara ny sisy ny flamboyant ary tena avy eto mihitsy ny filaza azy amin'ny boky scientifique ohatry ny andro zareo any izy koa mahakamo apetapetany amin'ny sofiny eo rehefa makasary zareo dia ohatry ny andro zareo surtout ny vehivaviny zareo reny ka ny fifindramonina eto anatiny reny tiako asiko resaka satria rehefa tena hoe ny makany ivelany anisan'ny fanirian'ny malagasy sasany ny hipetraka any ivelany misy moa ny maniriny hoe hipetraka any ivelany dia avy eo mody izy fa tsy manina fa hoe mihary satria mila ravinahitra tsy olana mihitsy zay fa ohatry ny olona rehetrarehetra mandeha fa misy indray kosa ho an'ny olona sasany zay tsy manana an'izay fahafahana makany ivelany zay fanirian'ny akabeazany gasy no ho any ivelany fanirian'ny akabeazany gasy ho any ivelany ary ny akabeazany gasy makany ivelany kosa aloha tsy te hijanona any an-dafy fa te hiverina aty daholo rehefa avy eo ary misy malahelo le rony rehefa mody ny tena dia sambatra ranganareo mandeha mody any Madagasikara andao mody ka tsy avelan'le fitadiavana anty eny zay fa tsy maintsy mijanona ty foana atao hoana moa fa zay ny fandehan'ity fiainana eto ambony ty tany ty fa misy ireo malagasy zay eto mifindra-monina eto mandeha makany amin'ny toerana hafa misy ireo mifindra-monina ara-potoana isak-potoanany ohatra hoe rehefa tonga ny fotoana fiakaran'ny vary asa vary ny fiasana tany dia misy ireo faritra aty afovoantany mandefa olona makany avoantany amin'ny sisiny zavatra hitako maharatsiratsy ny fifandraisany eo amin'ny malagasy zay tsorona ankehitriny fa tsika nge sahirana be mifandray amin'izao noho ny resaka voyage aloha anankiray faharoa talohany atao hoe fonctionnaire ohatra na ny mpiasan'ny orinasa tsy miankina be dia be no miparitaka misy le hoe affecté taloha tany amin'ny 70-80 ans zany hoe affecté zany sady asa masina zany no afaliana mandeha zany ny mpiara-mianatra tany amin'ny faritany rehetrarehetra misy avy amin'ny faritra rehetrarehetra fa noho taty aoriana misy fotoana nisy ambadimbadika be dia be hoe zay raha anatsy elefary zay tsy akary ny araboly eo budget eo sahirana ihany koa satria misy ny congé cumulé ny mpiasa-panjakana dia misy ny conteneur be tsy maintsy hitondrana ny entana rehefa affecté tsy ampy ny budget dia hoe aleo taditsika tsara ny problème tamin'ny paramedy dokotera le dokotera midongy eto Antananarivo daholo tsisy mety makany Ambovombe tsisy mety makany olana ny tranga atao anelanelany rehetrarehetra atao na tonga antsika lasa tsy mifandray loatra eo amin'ny aratsy ny lalana raha teo dia jereo nge tsika menakavy zao misy maka manao spectacle maro atabo mihitsy tsy niany ange tsy tejery anahy misy fonctionnaire affecté nany midongy to dia midongy fotsiny zao tsy mety andeha hoe zaranga tsy hoany ary misy tena mijanona mihitsy miala amin'ny maha fonctionnaire azy raha voalefa any amin'ny faritra zay tsy reveny izy fa tsy fonctionnaire io resako fa olo-tsotra tamin'ny fanompoam-pirenena ivelan'ny tafika dia ny zavatra natahorany ankizy teto Antananarivo indrindra dia hoe alefa any Fenerive be feno arivo be fa zay aloha tonga tany Fenerive be kosa avy tsy mahitsy no mividy avy eo ty leo ambony mahitsy izy zany anaran'le fivarotana omby ampanotokana eo mpanotokana no mivily makany amin'ny Fenerive be any fa zay olona lasa tany miverina tafa be daholo satria inona ny antony misy rehefa faly le olona vany le ianao zany aloha zany tsy mividy sakafo mihitsy aloha zany mandritra izay petrahanao any tsy manofa trano fa misy hoe faly be le olona fa ny tsy haiko ny zanany na ny voatra na ninona dia vovoka volamena nomeny
misy zavatra ohatrohatr'izany le tazany ary le Misy volana manome mpanampianatra vehivavy tany vitsy Félivesta nisy omby mifatotra teo an-tokotany sekoly Aiza. tamin'ny voalohany Nen'olona ty dadan'olona ty vehivavy no meny de niresahana le izy de écolage le izy hoe ramose io a fa le volanaovana écolage tsisy aloha fa mpampianatra tamin'ny fanjakana izy tam'izay a de tsy fantatra aloha le izy fa misy tantara lava be be le izy a nisy omby teo ivelan'ny bras directeuran'le sekoly ny ramose sarla ty omby ty nataninena le omby nomeny piompy le omby tsy leva tateo rehetra nefa raha nanohy ny omby zay zao fa mba namanana omby be zao zay fa misy sarla hoatsy fa resako le fifindra-monina n'ilay malagasy mifindra maketo Madagasikara ihany rehefa avy eo ola Efa hitanao ve fa misy endriny vaovao indray ny Nickel? Misy habeny 500 mililitatra izy zao. Kely sy mora ary amin'ilay kalitao efa tiana hatr'izay ihany. Ao ny liquide vaisselle lanitra Citrance vanille, ao koa ny spray désinfectant multisurface. Azonao jifaina eny amin'ny faritra mahazatra anao reo a. Nickel, manakaiky ny mpanjifa. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Vous avez le bac en poche? Allez au bout de vos ambitions. Osez l'excellence en intégrant l'ISCAM. Avec sa formation initiale en licence, l'ISCAM est le tremplin vers vos plus grandes ambitions. Un bel avenir vous attend et il se construit maintenant. Inscrivez-vous au 032 11 256 32 au 020 22 256 27 ou sur iscam.mg. ISCAM, be the change. Merci. Ay, sauf du tout. On a ça, nous faisons tout ça. Tout le temps, ça arrive en foc. Ma, les fatigues, les fatigues. Ay. Marar qui ben ça. Alors, on a bien jamais qu'elle nous un papier toilette sauf du tout à nos sangs. Eh, si ranga. Soit des papiers spéciaux, c'est ça, qu'elle nous ça pas. Na gente que vavau, ça de malé avec coucou, le papier toilette soft doux. Misy mancha aloe vera, lavande, vanille. Efa inareo ve rak'izy? Promo be? Ary zato? Ary zato a defa mahazo goûter matsiro be amin'izao fitombohan'ny taom-pianarana zao. Bolo Kids, les biscuits feno chocolat, zato ariary monja. Salto 3, les biscuits carré coxane, zato ariary koa. Ataovy be dia be ary ny goûter. Dia ny mbola ariary zato ny Bolo Kids Salto 3 fa sao dia lany a. Fidiran'ny mpianatra Pifalina miaraka amin'ny Société Générale Madagascar ny 12 aogositra ka hatramin'ny 12 oktobra izao araraoty ny tolotra fampindramam-bola soafeny ary mandray sanjara viatrany amin'ireo fisariana tombola izay mety azahoana ho roa tapitrisa ariary be izao. Roa tapitrisa ariary koa aza miandry ny fidiran'ny mpianatra manatona ny masivo akaiky anao indrindra dian'izao. C'est vous l'avenir. Société Générale Madagascar. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Talalan ex-Safina. Carrelage, luminaire, électricité, sanitaire et des milliers d'autres articles. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mousli, Makingeri, Ambidnin Zatariar Moons, Mousli! Tout le time, voka Nutrizaz sy ny chocolaterie Robert. Tsy misy ny tonga lafatra, saingy izany no mampiavaka antsika. Asehoy ny maha izy antsika miaraka amin'ny collection vaovao novokariny Aigle d'Or sy ilay styliste Fantadas Tatel Air. Tongavy any amin'ny magazay, asehoy ny mampiavaka anao. Sahy mirehare, misy ho an'ny lahy sy ny vavy, ny lehibe sy ny ankizy. Vokatra natao an'ny malagasy rehetra tsy ankanavaka ary vita avy amin'ny hoditra 100% sy vita malagasy 100% hatrany. Ary tsy tapaka ny page Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar mba hafantaranao ireo vaovao farany. Aigle d'Or, manandratra avy ny antsika.
Salut! Mes copains et moi, on a un message très important pour les enfants de plus de 3 ans. Si comme nous, chaque jour, vous devez rester concentrés à l'école et garder en même temps de l'énergie tout au long de la journée, alors on a une trop bonne nouvelle. Blédina a conçu le lait Blédi Junior pour nous les enfants de 3 à 7 ans. En plus d'une alimentation saine et équilibrée, le lait Blédi Junior contribue à notre bonne croissance et à notre développement cérébral. Blédi Junior, le lait des enfants presque grands. Fidiram pianace! Mividianaka mago plus azona 50 méga, sina SMS a 10 mampolo, ary 10 minitra itsonareo numero famitelo, manomboka amin'ny 6 ora alatra amin'ny 9 maraina. Maharitra 420 ora feno ny tolotra, amin'ny sarany 200 ariary monja. Sady vola miampy cadeau e-book sady 10 méga ahafahana mamaky ireo boky tena tianao amin'ny Scribe. Mavitrivitrika ery hiditra hianatra. Orange. Misaotra ohatrany mamaliza fa tegna tsara tagnatin'ny taogno maro tsy namihitaka za naezana oezana ho alianao misakafo manerany Madagasikara matoky azy tambola zaza nanao lasopy nasamy tanora mbola mankafy tiako tianao hoantsika vato malaza tegna tsara tsy alako vita malagasy resto maman kokoa. Ny oram-baratra, ny masoandro, ny natiora, ny voninkazo, ny lokony manodidina tokoa no mandravaka ny tontolo androntsika. Ary mbola mpiavaka kokoa ny tontolo andronao, safidio ny loko Iris. Na olon-tsotra ianao na maty hanina, natao anao ireo loko sy traitement pour bois Iris. Hitanao any amin'ireo mpivarotra voatonona amin'ny page Facebook, Iris Peinture d'Exception. Iris Peinture d'Exception. Vous souhaitez continuer vos études, concrétiser vos rêves, oser l'excellence en poursuivant votre cursus à l'ISCAM avec sa formation initiale en master. L'ISCAM est le tremplin vers vos plus grandes ambitions. Un bel avenir vous attend et il se construit maintenant. Inscrivez-vous au 032 11 256 32 ou 020 22 256 27 ou sur iscam.mg. ISCAM, be the change. Crème mariatra tsara, sirom-boankazo hafakely, ronono velona avy ao Antsirabe, fahaiza manao sokolay, zany rehetra zany no nahazona ny yaourt double crème. Mariatra avo roeny amin'ny yaourt rehetra no sady manana tsiro tena miavaka. Andramo anie zany ka yaourt be crème, yaourt double crème amin'ny sokolay, ho an'ireo tena mpakafy yaourt, vanille, fraise banane, citron meringué, pomme cerise. Sotra ery ny mampifaly, na dia ireo sarotiny indrindra azy, ankafizo azy. Fotoana izao ijerena Novegas ao amin'ny boky Canal Plus. Amin'ny valora maraina eto Madagasikara, tonga somatsara indray eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao-tsika, manasa antsika hanaraka izany hatramin'ny valiny sady miaraba antsika rehetra any an-tokantrano ihany, miaraba ny Larissa Ranay-Voavison. Miaraba ny Bandakamarandrianavo ary miaraba ny Piano Zaina. Pejiny toekarena avy hatrany, nisy ny fikonan-doha mahakasika ny fitadiavana vahaolana amin'ny fahafahan'i Madagasikara indray manondrana Enomby. Nisy ny fikonan-doha izay no tanterahan'ireo mpisehatra rehetra eo amin'ny fiompiana omby mba entina hanatsarana ny fanondranana hena omby. Ny 15 septambra lasa teo no natanterahina izany tetsy amin'ny Carleton Anosy. Ity atrikasa ity moa dia entina hanatsarana sy tadiavana vahaolana amin'izany fahafahana indray manondrana henomby any ivelany izany. Tsara ny mampatsiahy fa mbola tsy mahazo atao moa ny manondrana henomby hatreto aloha ho an'ny Madagasikara, saingy mangataka ny famoahana sy ny fanalana amin'ny ampahany izany didy izany ireto mpisehatra ireto. Tonga nandray anjara tamin'ity atrikasa ity moa ny ministeran'ny fiompiana, ny sekretera jeneraly miadidin'ny gendarmerie ary ny ministeran'ny atitany. Tontolon'ny fahasalamana nisokatra amin'ity anio itsy amin'ny Carleton Anosy ny fampiratiana momba ny fanjifana fanafody izay arahan'ny ministeran'ny fahasalamana sy tetikasa Impact.
Salon professionnel sur l'approche du marché total pour l'accessibilité et la disponibilité des médicaments et des produits de santé de qualité. Izetko no tanterana ety amin'ny Carlton Anosety manomboka amin'ity anio ity. Andiany voalohany ity tanterana ity izay raha ny ministeran'ny fahasalamana sy ny tetikasa impact izay tetikasa vatsiny USAID vola fa saingy kosa tanterahany PSI ity tetikasa ity izay entina indrindra anatsarana sy tadavana ny manodidina ny famatsina fanafody eto Madagasikara. Tsara ny mampatsiahy fa efa nanomboka tamin'ny taona 2024 no nisy izany fiara-miasa teo amin'ny ministera ny santé sy ny impact izany. Iresaka kolotsaina isika nampiakatra ireo artista vaovao isehatra amin'ny kolotsaina hafa ny akanto contemporary. Nentina teo amin'ny akanto contemporary tokoa ireo mpisehatra amin'ny sehatra asa tanana izay nampitondrana ny lohateny hoe tanana vaovao. Misy efatra menada ireo artista nampiakarin'izy ireo tamin'izany dia ao i Roskely, ao i Yondi, ao i Sanka ary tao ihany koa i fitiavana Rakoto. Samy manana ny mampiavaka azy izy efatra menada ireo ary samy resy lahatra fa anohy hatramin'ny farany izany asa artista azy izany na dia vao misandratra ary tsy nitsahatra nisaotra ny akanto contemporary izy ireo tamin'ny nafahany nampiseho an'izany artista azy izany. Mbola haritra 2 volana moa ity fampirantiana izay tanterahana ao amin'ny akanto contemporary ery Tanjombato ity. Pejiny sosialy mihetsika ny revolution menabe manoloana ny tsy fandehanany zavatra maro any amin'ny faritra iny. Manome 2.7 ora ny fanjakana fohy be ny revolution menabe ary miantso ny filoham-pirenena mihitsy andray andraikitra manoloana ny tsy fandehanan-draharaha any amin'izany faritry menabe izany. Isan'ny takin'izy ireo mafy amin'izany ny famahana aingana ny olan'ny délestage, ny fatapahan-drano dia tsy ankilany ihany koa dia milaza koa izy ireo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana. Nitairin'izy ireo ihany koa ny filoham-pirenena hijery ny zavatra tokanana satria dia nilaza ny revolution menabe fa mitokana foto-drafitrasa ny filoham-pirenena nefa foto-drafitrasa tsy manaraka akory ny fenitra izany tokana ny filoham-pirenena izany. Tapitra ny 2.7 ora dia hiditra amin'ny etrika mafimafy ireto revolution menabe ireto. Eo amin'ny fanatanjahantena tsy vita mora ny manomana ekipa nasionaly manao antso avy ny UFICASM mba hifanampy amin'izy ireo. Miantso ny petit baolina kitra ny UFICASM mba ho tonga maro etsy amin'ny kianjabean'ny Mahamasina Faizay no lalatokana afahan'izy ireo mahita ny lalam-bola entina hikarakarana sy anatsarana ny ekipa-pirenena malagasy latsaky ny 13 taona izay iarahan'ny UFICASM sy ny federasiona malagasy ny baolina kitra mikarakara. Efa fantatra hoy izy ny mbola olana ara-bola sedrany ny federasiona ka izay no mba hiantsona ianareo ho tonga maro be ameno ny kianjan'ny Mahamasina mandritra an'ireo lalao roa izay hiatrehana any Seychelles dia ny 14 ny volana septambra sy ny 17 ny volana septambra ho avy izao. Ankasitrahako anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao teto amin'ny RDJ tamin'ity maraina ity. Larissa Ranevson sy Bandeka Marandrianabo no nanomana sy nanolotra ny fampahalalam-baovao anareo tamin'ity maraina ity. Manasa antsika rehetra hatrany andro tsy tapaka ny fandarana rivotra dia miratsa ady tontolo andro mahafinaritra ho antsika rehetra dia samy ho tahin'Andriamanitra. Manome fotoana anareo indray ny fampahalalam-baovao amin'ny 10 ora. Seria. Leo be. Rivo baovao. Se rivotra fotsiny be zany. Rivo baovao. Enjoy it. Efa eo-piketrehana zay nirika na filikoto vaovao koa zay zao fa tena voatempanareo zay. Miaraba Francis, miaraba Manja dia mamena miaraba antsika rehetra ny tokantanany. Larissa efa narapaiko teo. Misy vaovao moa zany tsy ho lany mihitsy. Za tsy fombako ny miteny rehefa anontanian'olona hoe ahoana raha Francis ina vaovao? Misy. Vaovao misy. Ahoana tantarao ary kamo ah. Fa raha ny vaovao tena mahaliana azy tsy mahaliana anao ary vaovao mahaliana anao tsy le zavatra tao taraiky akory.
satria dia anisany vaovao misongadina zao eo ny menakavy a ny fahateran'ilay alikanay efa manomboka mivarotra zahay zao satria manahirana be ny mitaiza azy ao a sy ny sakafony zavatra bitsy na mandeha tsy maintsy mandeha azonao zany zavatra rehefa tena tsina vaksiny koa nge mbola vola hafa koefiziny mbola zavatra hafa mihitsy angaverinao fa tsy efa manomboka mandeha zao ka dia mivarotra alikanay zao ny malaza tsy aninanareo le izy zay ny zavatra fiainanay ka ataoko akory moa karaha mampiasa mpanjakana tony raha kely alao mivarotra alikany ihany tena tsy aiza kosa aseoko anao ny bulletin de paiko hoe ohatrany ahoana ipako azy tena le izy zany any olo zavatra tsy etraretanao mihitsy le izy hoe ai ty fotsiny ke le vola ray sy nisam-bola io fotsiny tompoko le vola ray sy nisam-bolana io hoe tahaka zay rangananao animation spectacle ihany fa tsy zao akory moa fa manao zavatra hafa mba ho hitan'ny olona ka anisany zany no nahitanantolo hoe mpifindra monina eto Madagasikara itony izay miteraka olana tena mialatsiny aloha fa niteny lay rangaha anankiray iny hoe tsy tsara ianareo miteny resaka firazanana sy fiavian'olona anankiray rehefa misy zavatra misy disadisa miseho amina fiarahamonina hoe le olona avy any anana na le olona avy any anana reo no tena mpanao an'ireto fa tonono le olona izy fa misy an'io daholo a isaky ny fiaviana sy ny firazanana misy olona manao ratsy reny daholo tonono le olona izy fa ny olona tsy maintsy misy manao ratsy sy manao tsara foana tena marina ary dia ekeko izay zavatra voalaza izay saingy any amina faritra sasany de tena hita mibaribary kosa fa le olona avy any amin'ity faritra ity a de tena manao zavatra tsy ankatoavin'le olona ponina eo amin'ny tanàna io nandritra ny taona maromaro ary reo olona reo de fantatra fa olona mpiavy ary fantatra ny firazanana sy ny fiavian'ireo olona ireo firazanana ho a fa tsy mifoko a firazana zao na marina tenyle olona ohatra hoe mba teneny hoe aiza fa le reo nake mangalatra de miresaka e ka oana tsy afantaranao hoe avaiza am'le fiteniny le izy koa fantatry ny olona na ny fomba fiainany amin'ny ankapobeny mihitsy aza satria de misy toerana anankiray eto Madagasikara zao a efa nanaovana resa be mihitsiny a ny fandaminana niaraka tamin'ny tompona ndraiky mpanjakana tao amin'ny toerana io vo ray volana zay vo tapa-bolana angam misy zay tany a Port Berger hoe ireto de misy olona mpiavy Port Berger tonona misy le izy Port Berger izy iny reto de misy olona mpiavy a anisan'ny tena manimba zay manko le zavatra resana teto Omaly rehefa mampirindra fiarahamonina ny zavatra anankiray atao de mety fa rehefa tsy mampirindra ny fiarahamonina io kosa ninona zany miseho de tsy mety ka atao zay hampirindra le fiarahamonina na inona lalàna na inona fepetra fa rehefa mampirindra fiarahamonina io de arahana fa rehefa tsy mampirindra fiarahamonina io de tsara kosa angamba ifampiresahan'ny mpiarahamonina hoe inona no ataotsika mba hampirindra an'ity fiarahamonina eto amintsika eto ity mba tsy hampisy raorao azy fomba fitenina laza tamin'ny deuxième république izany fiarahamonina tsisy raorao zany rehefa tonga ireo olo reo a de manintrenerany tsara raorao antrenerany hanina koa izy ke rehefa tonga reo olona mpiavy reo dia anisan'ny vaindohan-drarany mitady fivelomana mitady zavatra ivelomana ary anisan'ny reny ny fanapotehana ala zay ataondrareo ny ilangilangy ao anosy be zay fantatsika fa inosy be nosy magnitry de malaza amin'io ilangilangy io sy ny famokarana huile essentielle zany zava-maniry io tompoko hazo io ary ny hazon'io dia ligne zany hoe azo anaovana charbon fa de potehin'ireo olona mpiavy reo le izy anaovany charbon kanefa de misy harikarena ao anatiny ao zay fiveloman'le olona tao anosy be efatra am'izay no potehin'reto olona mpiavy reto anaovany charbon anaovany hatsaky anaovany fambolena ihany koa mambolimboly zavatra iny izy tsy miraharaha zay rindram-piainana efa nisy teo aloha fa de ataony azy amin'ny anaovany azy ihany de anisany sanatriavina ny siany zany antsoina hoe adipoko zany amin'ny faritra iny toy zany koa ny any Antsohy zay voavy nandehanana farany teo menomenina ny tompona andraikitra ao atoerana na tompona andraikitra ara-drazana io na tompona andraikitra ara-panjakana io fa ireto mpiavy reto a de anisany mamotika ny manga zay anisany lazany zao Antsohy zao ny manga de potehiny rony ataony charbon ihany koa le manga fihinana le manga fihinana reny iono ara Francis miresaka an'izany ara Francis le manga eny andalan'ny lalam-pirenena faefatra reny hoe manga an'izy manga mahoaka reny sa manga mpanjakana raha ny any Fort-Dauphin izy manga misy mangy tsy mangy ery raherika fa ozy izy raherika hoe andeha kiapakeza la fa ataovy régression anao régression adiny ray izy ao foana régression fa inona ataony io makamanga kely ery ao anatin'aty alamanga ao le rika de mikapaka tsy mikapaka kory izy
fa le izy makamo izy sady mikapa ino mitoroka manga de milatsaka le manga milatsaka mitany mikapanao alo janonany fa reny manga reny a misy manga misy tompony a amin'ny ankapobeny tsisy tompony fa maniriniry ho azy fa azonao atao maka an'ireny satria manga ratsy nge reny manga tamin'ny avinidana ifotony maty zay dia nisy fiara tena nijanona mihitsy a namoaka gona dia niakatra teo ambony gona amin'ny fiteninareo any ambobao gona fiteny olona eto Antananarivo gona ambony nambo roatra niakatra teo ambony an'ilay fiarakodia ary dia ny tango mangamanta mangamanta zay lasa saina misy fomba ihany misy fomba hatramin'izay zay tsy voaresaka satria lovam-bava fotsiny izy ny goavy ohatra ny goavy raha ny tena marina tsisy tompony mazava tsara fa ny goavy tsy mety maniry raha tsy efa mandalo tsinay raha ny tokony izy mandalo tsinay mandalo tsinay tsisy tompony le tsisy tompony io zany a ohatra ny any tanànanay aloha zany ny makamanga dia misy fotoana ahafahanao minokefo mihitsy mandeha makamanga n'olona fa saingy taty aoriana nge le izy niankina manaina koa satria noana dia mangalakatsaka tonga dia mangalakatsaka sisy le resaka olana amin'le olona le manimba sisy io dia zao fiarahamonina efa tokony famarafaratra amin'ny voalohany foana ny zavatra satria manjary manahirana impiritsika mahita hoe pitarika poussiérie miady mivoaka rie ny cyclopousse tarie misy ny olona mpiavy tarie ny mpanetsa maty tany mato hoe sisy dia rehefa velo izy lasa mivadika zavatra hafa mihitsy fiarahamonina Madagasikara insulaire tsy mifamarafarana io ka inona ny atao manomboka zao tsy famarafarana foana ny tenenana hoe aza mifindra monina ianareo tsy fanao zany ary tsy azo atao mihitsy zany hoe aza mifindra monina ianareo fa mijanona ny misy anareo any antsika rehetra ty Madagasikara ty a andao hifampiriaria eto a andao hifampitady eto a andao hiarahamonina eto ao anatin'ny filaminana sy ny firindrana fa raha ohatra ka ianao kosa aloha mandapifindra monina hoe tsy aveto ianao raha fa aza manao an'io rehefa manaraka ny lalàna izy tsy hitako zay olana amin'izany ampanaraho ny lalàna mifehy ny fiarahamonina eo izy dia mirindra tsara rehetrarehetra tadidinareo tsara ren'olona indreny rehefa tena tafapetraka tsara eken'ny fiarahamonina tsara zay mihitsy izy ara tsy miverina ty no milevina na any amin'le toerana misy azy fa any izy tonga dia any suisse izy milevina zany angeny mahatonga ny nisy zafady hoe bandika moa sao dia adiniko ty tadiditsika angamba nisy vanim-potoana teto 20 taona lasa hoe mandroaka merina ny automasina efa elaela zay toeran'zay fotoana vonon'ny olona hono zay merina ao automasinao fa nisy merina anankiray tsy mahay teny be tsy misaraka na iray azy dia ny aina miriaria soma tsara tao atapy-tanàna automasina tao satria nahoanina satria miaraka am'zala izy de ba io olona io a fa tsy hoe olon'olom-poana akory de ba io olona io ary tamin'izany fotoana zany nanana posy farafakeliny 100 io olona io a ampitondraina an'ireo mpikarama ireo tamin'izany mbola tsisy cycloposy tamin'izany mbola tsisy bajagy fa posy tarity tanana milamina soma tsara mihitsy olona io satria mahay miaramonina amin'ny olona ao atoerana fa ny olona ohatra zany tsy horoahan'ny olona mihitsy na dia tsy mahay ny fiteny tsy resaka teny io fa resaka fahaizana miaramonina aman'olona ka izy rehefa miaraka rehefa misy bandy manaonao ramio mitsorojoro eo izy ka hoana zalahy dia miarabe eo izy rehefa misy bandy misotrosotro eo tsy misotro izy tsy mpisotro taoko io ary tsy mpanao ramio olona io fa miarakaraka amin'olona eo mahay miaramonina amin'olona miarahaba manao veloma manao mbailalana bebe anay sy tadabenay zao bebe anay sy tadabenay zao tamin'ny 73 a le izy aloha zao le izy aloha zao raha resaka tomasiny ohatra tomasina resantsika misy natrany dego rehetrarehetra misy foana ny olana matetika zany aloha ohatra ny merina rehefa mandeha zany misy koa izy a mafinaritra misy izy makamy koa indraindray a misy manambony tena misy manampany tena loatra ny bebenay sy tadabenay Jean Arvonsy raha matovadiny Ratsozanan'olo zay nanokatra sekolo maro tamin'ny faritra tsy nanatany Tomasina ary dia mipetraka atao amin'ny Valpinso tao Tomasina tamin'ny 73 voarokarokana ko amin'ny Saint-Laurent ihany nefa izy nahay miaramonina zany hoe misy zavatra be dia be ambadika ihany kosa aloha reny zavatra nitranga rehetra reny satria ohatrahako zany zao zany nge ka nangatany olona ny nosy Belleville mirotsaka député tamin'ny fotoana nitiavan'ireo anabe zany zany anao donita amin'izany vazivazy le izy dia veo le olo dehibe ny teny mihitsy rakoty tena zay mahay mifandray tsara aminareo sy misy sakalava moa ny avety amin'ny andrefandrefana ny antakarina rea varabaratra misy ny betsy misaraka misy ny betsileo sy ny sisa rehefa mahay miaramonina mety zay fa misy politika be dia be makamiko le izy zany kansanarao anareo tany Tomasina fototry ny olana nge politika daholo Violette sy ny termo sy ny 13 taona izy rery tao amin'ny kansanarao tsy hita vizy tsy hita mamany tsy hita ny ravaviny ino zany tsy hoe raha miresaka an'izany zay tompolasy tompoko vavy dia mandranitra tompoko milamina ny atena farany zay tiako mihitsy miresaka an'io foko sy firazanan'io farany zay tiako fa za tsy sarotana amin'io mihitsy satria zavatra misy io
ary hisy io ary mbola hisy foana io io zavatra tsy mety tapitra fa aleo fotsiny miaramena zany Taninarivo zany aneo raha ataondray mijery tsy hoe merina ntsony ny tompon'izany fa tsisy tsy teto Taninarivo e tonga dia foko telo amby roapolo teto daholo anao mandeha ana Majunga mo anao ariny tsy anao mety mieritreritra hoe sakalava Majunga anao diso anao maro be tsy misaraka ndraiky Betsileo ndraiky merina ndraiky zany jiaby io ao Francis efa miteny Majunga ihany fa efa napatahotra anareo kilalao anankizy eo Majunga reo aiko enjera le re tsy io zavatra io tokoa le zavatra fampilalaovana ankizy reo le manège sy fa misy ny rota anaty koa ary za zany tena miteny an'le tompony andraiky tapanao an'ireny tena mba jereo ihany ny zalary ny zavatra efa vo tamin'ny faran'herinandro iny fa tamin'izany tany jery an'le izy mirotana zany le manège dia za zany manala foana rehefa mihainao le tompony andraiky tamin'ny teny hoe manomboka izao dia ho amarinina tsara ireny manège reny zao omeko fotoana ianareo tompony andraikitra eno hoe tompoko ampitiavantsika zay fa hoaka tsotra nareo tompony andraikitra amin'ny latsinainy dia omeko lisitra ny zavatra rehetra tokony ho verifienareo manomboka izao ka raha am'ireo zavatra omeko lisitra amin'ny latsinainy ireo mbola misy voina mitranga am'ireo dia efa niteny aho zany efa niteny aho zay eritreretonareo a zany hoe vérification atao amin'ireny le hoe montagne russe misy 10 metatra reny sarotra be zany raha ty zany raha ohatra ka satria le manège kely vita ery amin'ny ferronnerie io e le amboarina le izy raha teo le clicliclic boribory brika amboarana trano kikisa dia hoaniny na mihinana voamadilo izy manège izy zay fa ina dezy talehan'ny fidy any Manakara iny le nakaizy na deje tsisy naninona mola izy nisy naratra ihany le izy ko ny olana manko zao efatsika ihany fialambola efa tsy be dibe fialambola efa tsy be dibe efa filalaovana dia le tompony andraiky le tsy maintsy anakatokatona ny zavatra zany zay le fomba tsika am'le zakarandà manko tapaka le zakarandà teo anoso a fa saika nytapahana dolo le zakarandà teo mamasiny arono aty zalahy fa tsy efa tapitra vakansy fa mba ohatrany kilalao rehetra manège ao Mahajanga neka manapaka lalana mihitsy lalana io eka tapaka mihitsy ny ilany tsisy mihitsy io zay ange teo akaikany teo manao an'le mba fisotrosotrona rivariva reny ka io nanaitranao le lalana mbola efa tsy tapaka ilany tso fa mbola tapaka aika mbola misy tapaka be le lalana tailana izy valy deba miodina mitsangany reny aho dia ozy le bandy le eo am'le izy raha mise leo anao tsy mitandeha se valy deba manina le manège moa zany le miodina le roa izy dia nitondraka izy kely le tailana le bandy kosa nanafanetretena ny teny hoe raha mise aleo anao tsy ahoana mora mavesatra eriterin'izay fa vita malagasy izy ireo via soudure sy ny sisa fa mila contrôlena fotsiny ao a Vieux-Port ao a Marseille misy lingeda be mety ho firaka na soudure na olo de be ara mitaingina am'le izy fa tena fa misy ny vy rehefa eny ambony eny inona moa le manao an'izao iny batao pirate papaya zara am'zay azafady mihitsy manao azafady le mitokodina izy manège mihitsy le tsy misy cording fa misy tady lavalava iny mitazonao dia aveo miakatra mafy be ny fiodikodina le ohatran'le seza miakatra ambony be dia midina ambany iny dia hoe za hoe ameo karama dia manao zara amsena omenao karama tsy anao an'iny a nitaingina le montagne russe dia niaraka tamin'ny rakalina sy raha mahery raha majika tary amin'ny le Disneyland Paris andahony mbola hiverina zalahy mandany lasa niverina raha ohatra kanao za tsy manao tsy manrotsy manontelo mihina fa mitongony taona zao ny tension efa manao ohatry jereo le sary aseho an'le am'le ohatra mandeha mafy be iny dia misy olona torana foana ka ny teny raha tsy mivoaka eo a dia tsy hivoaka intsony tena tsy maintsy miteny ratsy kosa aloha ny teny ratsy tsy mivoaka ao anaty dia tsy mivoaka intsony hitanana likiliky mpiainako zahako sy le namana anankiray zay zay tsy azo sy tenenina ny anara fa be disy tamin'ny asany nandeha tao anatin'le hoe Space Mountain le tany Disneyland zay roa rery zany no malagasy tao nandeha tany anatina vazady olo manodidina azony ratsena teny ratsy nataoko tao
nanara-pomitsy fa momba ny fiainana tena de ozy izy raha mba misy caméra mo am'zao raha voty ka misy caméra le izy misy caméra tsy amoaka an'izany misy caméra le izy rehefa voaka so matsara rehefa voaka amenao le sady miaraka am'le teneniko de ozy izy qu'est-ce que tu dis Qu'est-ce que tu dis? Tu seras ity an'izany fa hainao fotsiny. Fa tsy zay izy. Tsisy raha ity zay manao récap am'zay zareo. Manao récap am'zay zareo de ohatra zao fihetsika ny olona isan-karazany teto Dina le sary fa 10 € de avela hoany afa za tsy mila anio. Mbola tsy alisa nga le hoe bady mivoaka tao WC public tany tao à Paris de tezitra be le bady. Tena nisy ty tezitra be le bady gasy izy de fasana eo akaikiny de le sady mitendratra manompa be zany ty fonjy am'zay le bady teo akaiky le rifa fa izy ty opaila ny zavatra ohatra zany mantsy ny zavatra ohatra zany mantsy nisy James Bond zay nisy James Bond zay le mandeha de nisy tournena taty Madagasikara le James Bond io de nefa anaty saditiko titirana James Bond fa 10 taona lasa zay mandeha am'zay le James Bond any anaty salle any France misy miantso ty olo ty misy mitena ao anatin'le James Bond manao film James Bond ony izy ireo anatin'le film zany avelany zareo andeha ny teny gasy enoeny fa tsisy ny teny tamin'ny afafana izy zavatra tenenin'le olona zany de mandeha le James Bond de tu misy doublage amin'ny teny frantsay il faut le tuer machin fa ty constipé ty le James Bond tam'zany Daniel Craig de misy miteny le olona tsy haiko tao Majunga manao film James Bond izy ireo fa miteny iverenako le coucou les Ford du Trône inona le mitikodina be eo amin'ny digue io Cheval de Bois tamin'ny fotoana nitokanana an'izy io de ny mpanao gazety no nitagenan'izy voalohany fa raha am'se vo vita ny toko aiza amin'ny WC eo anjaza hono ny Space Mountain na Cotirgina tsy vita tsy mamerina mitaingina n'intsony mandrak'izay fa izy ny tsara vitana be tamin'ny volana novembre cheval de bois gasy ny vy novembre iny cheval de vie le janona le najanona le izy vo nijanona teo amin'ny 10 minitra ny latsahany varatra le teo amin'ny digy zany papa zay zao cheval de bois nalaza taminay tagna fandrena taloha itiry ty de atolotra hoany kalamarety eo andrefa sena misy azany cheval de bois cheval de bois aveo ny rehefa mialakafatra nalefa tamin'ny radio de ohatra regny any nitiry ty de hira tokony hoany kalamarety eo andrefa sena eno io fa agnatin'ny hira tokirao ny afatra ity ary le tamboli na tambola any makoma zao mbola malaza hatram'izao rehefa manary sordira fotoanolatra am'izao aza maimaka ny ala raha kizy tsara sovaly zay vao midinareo manary sordira ny fotoana le irapapa io aveo atsika be io de miaramonina soma tsara mihitsy satria resaka fiarahamonina izy ty miaramonina tsara mihitsy ny ponina Antsirabe sy ny poniny fandriana ary reo de mifandray reo satria ny poma ho an'ny fandriana poma avy any Antsirabe any ty koa pomambarotra ty paositra malagasy Fidiram pianatry mividianaka Mago Plus azona 50 méga sina SMS dimapolo ary 10 minitra itsonareo numéro famitelo manomboka amin'ny 6 ora alatra amin'ny 9 maraina maharitra 420 ora feno ny tolotra amin'ny sarany 200 monja sady vola miampy cadeau e-book sady 10 méga afahana mamaky ireo boky tena tianao amin'ny Scribe mavitrivitrika ery hiditra hianatra. Orange. Vous souhaitez continuer vos études, concrétiser vos rêves, oser l'excellence en poursuivant votre cursus à l'ISCAM avec sa formation initiale en master. L'ISCAM est le tremplin vers vos plus grandes ambitions. Un bel avenir vous attend et il se construit maintenant. Inscrivez-vous au 032 11 256 32 ou 020 22 256 27 ou sur iscam.mg. ISCAM, be the change. Shell Noazo antoka no ireto antony reto. Voalohany, fitaovana voamarina tsy azo angalarana no ampiasainay amarana solika. Faharoa, avo lenta ary voakojakoja ara-dalàna sy ara-potoana ireo fitaovana ireo. Fahatelo, voaofana manokana ny mpiasan'ny Shell hitandro atsakany sy andavana ireo tombotsotra rehetra hanomezana anao ny fatrana solika tena izy. Ary farany,
mifanaraka indrindra amin'izay nividinao mihitsy ny fatrany solika rotsakay. Ireo no antoko ahafahanao matoko tanteraka ny Shell. Ampilamina ny sainao, any Shell ihany manjifa solika. Efa iminareo ve rakizy? Como be? Ary zato? Ye! Ary zato a defa mahazo goûter matsiro be amin'izao fitombohan'ny taom-pianarana zao. Bolo Kids, les biscuits fin chocolat, zato ariary monja. Salto 3, les biscuits carré coxane, zato ariary koa. Ataovy be dia be ary ny goûter. Dia ny mbola ariary zato ny Bolo Kids Salto 3 fa Sodelany a. Kiba no soft ito azafady. Merci a. Ay, soft ito. Eona zany ny fandehan'ny toso. Toy ny tena tsara rehefa mivoaka. Malefadefaka izy rehefa matevina. Ay. Marary kiba ianao zany. Alors angamba indraminy kely aloha izany papier toilette soft ito anao zany. Merci ranga. Sao dia mba misy vese asindramina kely aloha zafady. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette soft doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Efa nampiasan'ny lessive Manicel ve ianao? Savony ranony manamora ny fanasana lamba. Mahavita lamba 10 koveta ny tavoahangy kely 300 ml iray ary tena mora ampiasaina. Araraka ny fatrahoana lamba iray koveta, alona 10 minitra ny lamba, kosehina mora fotsiny, kobanina, dia madio sy manitra tsy misy ohatr'izany ny lambanao. Sady manala ny loto rehetra no miaro ny lokon'ny lamba ary tsy manimba tanana ihany koa ny lessive Manicel. Ka andramo ary e! Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Ireto ve no tovonantsoa? Tsy tovonantsoa rehefa tsy ampy vitamine sy sira mineral ary calcium. Ny koba aina ve no tovonantsoa? Ary ny koba riaina? Ny mosy liaina koa ve? Fantary ireo vokatra notovonantsoa. Ny vokatra mitilizaza rehetra dia notovonantsoa avokoa. Koba aina, koba riaina, mosy liaina, misy vitamine dimy amby roapolo be zao, sy sira mineral, calcium ary fer. Sakafo feno, misy ireo otrikana ilainy zaza amin'ny fampitomboana ny vatana sy ny saina ary mampiakatra ny hery fiarovana, voamarina ara-pahasalamana. Nutrisaz, miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Tsy misy mitonga lafatra, saingy izany no mampiavaka antsika. Asehoy ny maha izy antsika miaraka amin'ny collection vaovao novokariny Aigle d'Or sy les stylistes Fantadas Tatel Air. Tongavy any amin'ny magazay, asehoy ny mampiavaka anao. Sahim rehare, misy ho an'ny lasy ny vavy, ny lehibe sy ny ankizy. Vokatra natao an'ny malagasy rehetra tsy ankanavaka ary vita avy amin'ny hoditra zato isan-jato sy vita malagasy zato isan-jato hatrany. Ary tsy tapaka ny page Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar mba hahafantaranao ireo vaovao farany. Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Misafidiana ireo teknôlôjia farananao sy ny zanakao amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Fiaina mividy hatramin'ny 5,7 pezon no azonao rehefa mividy smartphone na tablety ianao. Ary mbola miampy cadeau internet 200 méga isan-kerinandro mandritra ny 3 volana. Tonga vaingana any amin'ireo toeram-pivarotana Orange akaiky anao. Mavitribitrika ery, hiditra hianatra. Orange. Vous avez le bac en poche? Allez au bout de vos ambitions. Osez l'excellence en intégrant l'ISCAM. Avec sa formation initiale en licence, l'ISCAM est le tremplin vers vos plus grandes ambitions. Un bel avenir vous attend et il se construit maintenant. Inscrivez-vous au 032 11 256 32 au 020 22 256 27 ou sur iscam.mg. ISCAM, be the change. Imaginez des ingrédients pleins de saveurs, une crème onctueuse et du bon lait frais d'un sirabé. Le tout sublimé par nos chefs avec la recette unique d'un yaourt doublement crémeux au parfum pâtissier. Maintenant, plongez votre cuillère dans ce crémeux inégalable et dégustez. Ce sont les yaourts double crème de Socolait, les yaourts des vrais gourmets avec les parfums vanille, fraise banane, citron meringué, pomme cerise. C'est si facile de satisfaire les papilles les plus exigeantes. Savourez les yaourts double crème Socolait pour des moments doublement gourmands. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Ny WhatsApp-tsika dia 033 65 00 966. Zay a. Zay no WhatsApp. Eo antsika zay any ivelany. Mizarasary ato fa tsy elevako public akory fa hoe trondro 1, trondro 5, trondro 3. Rehefa avy nakelezina pixel natao 500 800. Ny trondro io dia zao trondro tilapia be anankiroa ohatran'ny tongotra. Endasina aloha, dia ny tatana,
dia nandrahoina dia nasiana tongolo any be dia be manampy amin'ity le ohatran'ny tandimeriny ity dia niampy tongolo gasy sy sakamalao masaka tsara anaty vilany be nandrahoina ny vary masaka farina jery fandevenana ny Elisabeth II dia natory tsy nikaly alina palely le trondro voamarina ny teny anahy ramsey Allô Salama Oktera kote nela trondro virainana mampatsaro an'le mandika namana maly ry rakoty efa nandalo efa nahita ry lalisambo la tsy nahita efa nitondra koa machine zany roa amby telopolo ny wagon locomotive efatra locomotive efatra zany nitarika an'io bebe 222 le locomotive ramse quadruple B 401 ay bebe 401 tonnes no fianto azy tam'izany 998 tonnes mialany tomasy miakatra amin'iny mandika namana iny fatafakatra mandraka somatsara fatafakatra aleo isentro angatsika efa jano ve dia najanona dia mivodiny a sera frein ary ambany ery zany kopakopahany conducteur aty ambony ety mahafinaritra io manao nareo any ambany any ie tam'izay nitsika atao atao tsenjery nisany diara ny anarany diara roa amby telopolo ambony manjaka iny dia nisy hoe floara nisy hoe brosono ndao tsika anao le fikambanany ty train dia nisy autorail motolerie zay rehefa makany motolerie dia kely indrindra hoan'ny mécanicien rehefa makany amin'ny ambatoka zaka tonga any amin'ny rabe gadoany ambatoforatra dia train 125 io dia mividy alcool any amin'ny tsaina moramanga amin'ny telo tonga any ambatoforatra amin'ny valo any tsisy lalam-bitso makany rehefa miditra any ambatoka zaka dia efa misy klaxon fanao ataovy larisa le klaxon tany jazz ny orchestre FRS afinaritra raha nga mihaino an'izany ny fifampitaizana moa zany miainay zany dia zay dia lehibe tamin'ny fiaran-dalambe mihitsy ary nanana carte famille hoe carte de réduction mavokely ohatry ny permis taloha reny dia rehefa mividy billet ny anay zany efatra menada izay tsinona dia ohatra ny 25% ny azonay amin'ny réduction piasan'ny lalamby manana permis allô Mirabatok raha mahoana nga mbola manao zany zay fa tsy aty Madagasikara any fa tsy any andafy fa manao WhatsApp dia mba manatso WhatsApp ty Madagasikara zany amin'le resaka allô io resaka fiarahamonina teo zany le grec antitra ihany any mitarika an'le zava-drehetra raha vao mampiomehy zany ny grec antitra dia mampiomehy koa ny tanora amin'izao fa na ny tanora ny amin'izao efa te hiakatra fa akafiny grec antitra foana zany tsy dia tena d'accord amin'izany le teorianao zany zany ve ny tanora raha ifanjinja resaka tsy hoe koa reny mpiasa-panjakana rehetra sy ny administration rehetra rehefa idiran'ny tanora dia hoe tsy miraharaha kosa ndraindray misy anaty any amin'ny mpiasa-panjakana fa anaty amin'ny privé ary misy fotoana zany ianao mba te hanangana hoe zavatra ianao dia mba voaliditra any amin'ny banky ianao dia banky tonga dia manambany be anao na sécuritaire mety ka zao ny anany tiako anapohan'ny ranony resaka ao généralisenao ny resaka any raha vo manao na banky ianao sarotra be ny anao nanarana banky eto fa ny azo ny bankiko rehefa misy tanora tonga tena mandray tsara izy ka zany azonao le mba fifanampohan'ny rano ataotsika eto sarotra be raha vo hoe misy manao zavatra maloto anatin'ny ronono anaty barika manga dia lasa ohatrany hoe ary tsy vidy ronono tsony mihitsy zany zay manomboka izao ohatra eny marina zany fa ny tanora zany ny tiany boekatra davana ny tanora raha ngaty zareo mirenireny eny fotsiny fa misy ny tanora miezaka fa misy ny antitra mikafy fotsiny aza atao akapobenao za zao azoko atao efa zokony be teneko anao mbola manomboka any amin'ny ankizy kely mihitsy dia efa tena miady karakara tapaka
eny isika moa zany eto arak'le resaka efa natao tamin'ny ramatoa tale général rivotra le efa tsy niditra loatra tsony iny izy a sy 224 zay tsena de efa message tsony izy a miady hevitra no ilainy tsy azo atao safy be mantsana mihitsy ny fifampitondrany fa tena misy orinasa tanora ny ataony ambony fanjarany tanora indray no alefa Larissa de manena pandekama raha makafoka koa vingi le taratra andeo goto le taratra le izy zany io ahitatsika amin'ity resaka Facebook ty foana le fomba le mikasy fanadiso an'le namana ty fa mety mananiry misy tsy mamoaka an'le izy ka zay ny anampiana azy zay lasa kapobe miaraky le teny goto azy atao kapobe lisy io le hoe mandito ray tanjoka sy mandito ny rano rehetrarehetra rehefa ohatra rehefa anao foana manao zay fa ny tikenelina resaka banky teny any tokotrangira goto fa zany hoe trapan'le tam'izao na efa toko efa 3 mois zay carte efa 4 mois zany 4 mois tam'izao mbola tsy mahazo an'le carte foana tam'izao tinotiny io banky hafa teny fangalam-boly io le fangalam-boly carte bancaire hoe efa ao le carte fa mbola tsy voapetaka le numéro de compte nanciany ao anatin'le izy de mbola miandry kely dans 4 mois dans 4 mois misy ampikondresaka rehefa aveo fa ino ny ahy volant foana de manahirana be le izy tentonina ny anarany mampalahelo fa le resaka manezika amina tena za fa iny tena kely parenthèse kely izy teneny iny le resaka hoe ndera ny maonezy ny manezy manina ndray maorezy e matiara le filma le epo dia zay appena quello fase cama appena Sony anavondravonako amin'le fifandraisana eo amin'ny resaka asa sy ny tanora ny lehibe ny atony ny antitra sy ny sisa misy olona efa mihoatra ny 70 taona fa mbola tazomina izy satria formateur miarabanareo aloha allo zao izy teneny miarabanareo aloha tena mba milay kosa aloha le nasiana WhatsApp le fandarina rivotra WhatsApp ngainao izy radio voalohany zao fomba nisan'izany hoe WhatsApp zany sady amin'le tonga de fandarana reveliko mihitsy tena milay fa ianao ve izy mampita WhatsApp voalohany teto aiza hoe zao iny aiza hoe zay tambonin'ny tany zany ianao io zao mba etikampo kosa no eraoera aloha somary manao masikampo ka fa nandinika le tenin'ny goty teo le tenin'ny goty le hoe efa any an-dafika tsisy gasy misy de afaka miteny ratsy foana na anaty masinina na ny anaty bus na ny anaty fa milay goty inge tsy mahita anava goty inge olona tonga taty hitako hoe taty akatropona ho avy any ako anao anety vidantenina aza miteny amin'izany izy tongavana nga izy am'reny ianao fa raha ny feonao de azokazoko ny tarenao aza manolona zany le izy zany le spectacle le natonareo tokony zany nanao ny sonao tao ve fa ratsy ny anao de ny hafa ny nampiasaina lasa ve izy fa nafinaritra le fety fa avy be ny orana tamin'ny voalohany tonga de lay le niditra Maurice ohatra manana toetrandro ohatran'izay koa avy orana ory mpamboly fary lasa izy mbola izy izy moa le stade ao Maurice Anjalay moa le izy le stade lehibe malaza tsy fokony Anjalay le ray Anjalay fa tsy fokony flaky moa misy karazany fa Anjalay ohatra malaza miofitrofotra zay tsy miofitrofotra manaona toko tsara tarefa misatroko tsara manamana toko manao propagande zay fa hitakana momba resaky goty eo am'le manezy sy ny karazany reny zany izy zay ny tokony misy fisiriana tena matroka de misy an'le résultat le hoe azo ampiasainy ty fazazara ohatra misy mijery am'reny eo zay na misy maty de iantson'izy andray tsoroko eto fa raha mieritreritra olona anao fitsiriana ara teknika ny parc d'attraction eto Madagasikara de iza le izy
ka zay ndray travaux publics ve sa ny ministère-ny fantatry ministère-ny santé d'attraction sy ny manaizy izy fa Jirama mihitsy aloha Jirama mihitsy aloha izy de zao ny Jirama satria nefa Jirama vetivety propagande mba mangataka kely zany a fanazavana avy amin'ny Jirama ny momba an'le 220 volt force le hoe miala avy any tany mena mba raha tonga ny andohana analakely sy mandeha mijaly le olona eo am'izay maika de mba mangataka kely propagande iny momba ny Jirama hoe mba jereo kely azafady fa aonge mba centre-nevra zika resaka économie petite vitesse io marina mihitsy izay le izy tena mba mangatako ary ahoana ihany le lasopy raha ngaty zay vao tena vomontsika miomana daholo miaraka tongava apiko foana le teo rehefa mahay mifandray a ny zokonjokony sy ny zokony sy ny tanora fa za mahita banky ny teneniko ny angazo tanora be deaibe izy fa nidona tamin'ny rindrina daholo ny service rehetra ny antony hoe diplômé ary e formé tary e de alefa sur dossier entretien d'embauche ampidirina eny tompoko ahoana tompoko amlady maloa iaragoty alefary raha ohatra misy fikamana an'le hoe pakafitray la machine réseau national régie nationale daoranga io numéro ok mba raisy hoe conducteur atao ao nafantaran-drazo zefa zany ndora sy ny tsara sy ny mamy rehetrarehetra nafantaran-drazo zefa ianao zany tao amin'ny dépôt tao amin'ny dépôt taloha iperné taloha masy taloha ohatr'izany bikavitakonsazynovany confirmenao eto le volant en train ohatrany ahoana le izy ahoana ny volant en train kelikely tsy ohatran'ny volant hoe avimekavanana fa assouplissement herin'le machine no ampitombona ny heriny sy ndratra tarikiny ohatran'ny zavatra vieta ohatran'le rayon 70 rayon 80 rayon 125 rayon 150 demilionina omena anina ohatran'ny demilionina kely zany omemena souplesse demilionina kely le volant omena souplesse kely zay zao mbola miezaka mampisarinsaina fonabatiny izy ao anatin'ny elo mandraka le lavandrindra iny mandahatra vato kely firy ara nisy antonelonao mandraka kely amin'ny lalamby iny any tran de sy mipatiny nisy farovitra be ny setriko anatin'ny tonelina am'izany may le kanjo no apariny afinaritra raha zany tantary zany fa le lamasinina ave am'izao mbola milamina tsara aloha tsy milamina tsara fa maniry isika tompoko ohatrany hoe tokony vaina tanteraka na reny tsy voatery sarotra be ny anaovan'ny réseau nanao an'iny le hoe fiaran-dalamby misotranao fiaran-dalamby tena mangaho any makasitraka andia conducteur zay tena te za efa saika anangana ny fikambanany zay zamoefa nirasany babo zay le resaka fiaraha-miasa teo de zao le teneniko zany zao raha ohatra ka nieritreritra isika zany zao raha mifahalalako azy tsy manana olona spécialiste ny fitsiriana ny poste de parc d'attraction kosa aloha sarotra be miasa saina be de iza marina moa de zao ny fanaovana azy tsotra kely ka miantso olona aloha amin'ny voalohany manafatra olona mahay azy avy any amin'ny campion de zay zay le hoe mila vahiny foana tsika nampifamaly manjehitrena na vahiny mila vahiny tsika raha te androso asavy modiamo vahiny rehetrarehetra tsika de tavelo miaraba toko miaraba anareo ao oe miaraba prénom asimonsinanana ihany ty te la machine teo heniko fo tsy mandeha sono ny train mandeha ny manakara fianaraso manakara tsy hoe tsony fa misy olana fa tsy mety azo ale tompona ndraikitra de hoe sikeo mako misy ola fantatry mako zany mipetraka any zany ambany volonjareo any zany tena sahirana be mandeha ongotra mandeha jusqu'à fianaraso sasa mandeha manakara tena le zany
tsy mivoaka mihitsiny zany e. Dia avy eo zany menina koa le olona avy eo hoe manina ny akondro ohatrany lafo be, ahoana ny akondro tena kely bitika be, satria le vokatra sy mivoaka. Tsy mivoaka. Somary ratsiratsy ny fifandraisana. Tapakisy WhatsApp zay satria olona dia rehefa avy eo manofana an'le olona le mitsikilo an'le poste de jeu am'izay tsika. Satria raha olona hoe mijery fotsiny satria tompona ndraiky mpanjakana tsy voatery maino hoe mety io Salama aby. Salama mama. Salama mama. Salama tsara kia. Ny délestage matetika no mampisy ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara. Koa manaitra ny tompona ndraikitra amin'izany fa mijaly ny vahoaka malagasy aby misaotra tompo. Dia ny fanajana olon-dehibe no mahasoa. Aoka olon-dehibe na ray aman-dreny no iantsoan'ireo tanora an'ireo azy. Fa tsy ny ankoatran'izay. Araka le fiantsoany le zalany antsy teo iny manko le hoe ahoana moa ny fomba niantsony azy teo fa mila ajaina ny ray aman-dreny ny ray aman-dreny itsika soara mila ajaina ny olon-dehibe ray aman-dreny dia atsony amin'ny maha ray aman-dreny sy olon-dehibe azy izy ireo. Sotra tompo koa dia mirary soantsika malagasy aby manerana Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza misy azy. Andriamanitra ny anasitrana ny tsy salama rehetra koa dia ho samy salama aby tsika malagasy aby tsy hakanavaka e. Misaotra tompo dia kokoa ny faniry soa sy nambinina amin'ny épicerie faniry soa eto Ambatombrava. Misaotra tompo. Kokoa aby amin'ny malagasy rehetra misaotra tompo. Ina zao menimeny goto zao. Hoe fleury tsy ataonao kokoa fa faniry soa ataonao. Ia. Zay e. Dia kokoa aby ho rehetrarehetra fa zany tsy manavakavaka nizaniza mihitsy fa zay mba tsaroako aloha faniry soa sy nambinina eo amin'ny épicerie faniry soa. Misaotra betsaka dia kokoa aby amin'ny mponina Ambatombrava rehetra tsy hakanavaka sy ny malagasy rehetra manerana Madagasikara. Manerana Madagasikara sy ny any ivelany io. Misaotra betsaka e dia ho tenen'Andriamanitra aby na Coucou Lucia fa tsy efa mitana respiration mihitsy Lucia. Coucou Lucia aloha zao mare zao efa niezaky ny antso tompona ndraikitra. Coucou Jina. Ndafy any. Nde miasa amin'izay. Anosy anareo. Verina kely zala. Mangazo telefôna verina mangazo telefôna. Ka izao tena verina amin'ny resaka le mandeha sy ny karazany kea zany. Reny zavatra ny indreka zavatra hoe ampiasain'ny vahoaka zany dia tokony hoe tena misy vidy teknika mihitsy reny. Hitanareo ohatran'ny eny amin'le pompe d'ascenseur vita tsiriktia tamin'izao nataony anina dia misy soratra eo ambany ka afa mpanao visite teknika ny tomobile zany tokony manao an'ireny sa ahoana. Satria teknisiana ingénieur daholo ny reny bandy reny afa le bandy misy vavy ty moa amin'ireny. Ka reny zany asa hoe ministera inona na ministera an'izy no tokony mandeha miverifie amin'ireny. Araka ny teny gote dia efa miteny zay tsy dia misy mikarapoka amin'ireny dia voakarety teny dia efa naniny. Milofa zao le izy tsy hoe koa manilika ny efa atao hoe misy ny zavatra efa ataon'ny tompona ndraiky te sady isorana anareo zany isorana azy zany fa ampiana le izy hoe lakolosy list dia asina misy numéro anatiny olona nanao vérification tsy dia manao fopona koa. Tena zany mihitsy ka. Tsy asina santime hoe avy miantso foloa hoe miantso sadeka hoe miantso an'izao sy zao. Ireo fangarona ny faniry sy fleury le zavatra. Ena tsy naheno sadeka zany. Azafady zay moa zany azafady propagande iny. Ratsika daholo hoavina Marisy Franzman zay le Jirama mba mahatsolo zalany Jirama raha pitsona rehefa avy eo iatso any Jirama mihitsy fa lasa manahirany le mampiasa 220 volt force dia mamay daholo mifanaovana glasy mifanaovana taraiky daholo nenera boloa rehefa simba alova hoatsotsika mihitsy raha hiakatra deuxième roniny eno dia mba tiatsina ny hafa aloha entre temps fa maty apika ny mpandrarà eo Tananarivo le sako ry zao manamafy an'izay zavatra zay fa maro mihitsy no menimenina makasika an'izay zavatra zay.
zay resaka jiro zay fa tsy natsinio amin'iny tsena keliny centre commercial ny petite vitesse io ihany io atao koa centre commercial io miaraba tompoko salama tompoko makasitraka anareo aloha am'le WhatsApp dia mapaka mihitsy zay fa ty avavitra ty aiza izao aty Turin Juventus zanzakanga io ava ty Turin resinareo atsika tsy Turin fa tsika mandalo fosiny aty Turin ka mandeha Turin ngareo ici Paris ka tsy mandeha train fa mandeha camion manao chauffeur poids lourd ya makasitraka betabela nga dia mba manarary oatra kely anao firaritsoan'le zokolako na Grenoble sura fa mihaino koa izy sao satria dia pakafy mapatra on anniversaire zokola dia makasitraka nre velombo raha soany amin'ny Juventus any efa hoe tsy iziko tota betsaka mbola miady my baolina tsika Paris fa tsy Juventus ka averika Turin izy teo lo iady my baolina any Turin izy ka any Turin izy fa nandeha camion Turin androany raha pizza mety any a Barcelone ndray mandeha lavatongotra be européen tsika marina zany maro soraka dia bonne route 24 vitesse azadiny fa amin'ny alady ndray kosa taorinan'ny legende Evertais tamin'ny alady teo Michael Jackson dia amin'ity ndray kosa legende izy live mbola velona soma tsara mahafinaritra Salomon ho resantsika rehefa avy eo amin'ny valo allo eny tompoko miarabe manaony tompo salama tompoko salama tompoko TD mba inona moa saika mba angataka kely numéro en Francis Boza fa 032 07 032 07 100 dia any amin'ny technicien nany ny ambiny 100 100 dia alainao amin'ny technicien nao ny ambiny firy ny ambiny technicien ndraso tapany ndraso aza miala ianao fa amena izy fa désordre aza miala ianao any aminazy any aza miala ianao fa tonga dia omeny io fa meny efa inona meny honorainy any inona ndray moa ty zavatra natao Mbappé ty izy ary isorany mpanao baolina rehetra izy ko zany hoe ny olana kely tao anatin'le resaka Mbappé zany dia lasa hoe ny fédération no manindry miteny hoe tsy maintsy maka sary miaraka amin'ny partenaire visuel sy ny pub amin'ny annonceur zany ny équipe pirenena frantsay satria sponsor no ohatra zany hoe koban-draviny talata Mbappé tsy nanaiky zay satria izy manana sponsor exclusif amin'ny resaka akanjo sy sisa manahirana le ady satria ady varotra be za matsy mbola tsy nandalina lalina hoe ina le olona samy marimaritra iraisana ka Mbappé nanatona dia ny fédération koa nanaiky hoe hovaitsika ny clause ho an'ny tsirairay raha ohatra ka misy ny contrainte ny any amin'izay partenaire ny annonceur hafa amin'ny akanjo ohatra tsy voatery akanjo amin'ny olombelona zany manandravina hoe zany afaka mamefy hoe ianao dia tsy mahazo maka miaraka amin'zay nanahirany tsy hoe tsy mahazo fa hoe misy partenaire ny fédération française de football zany dia izy Mbappé za tsy tsy mety aminay satria kobaravina satria manjary mifanipaka ozy izy izy matsy mila zavaina ohatr'izay le izy fa nipaka fitoka dia bele io ndray le ty anahirany io zao no mitoy fa le ambony terrain io manomboka manisy toetra mampime dia andraso aloha mila misy zavatra alalinina vo miteny fa tsy tonga dia tanora sy soarandray zay foana avy hatrany hoe ohatrany efa nisy fotoana matsy Mbappé koa efa nanana olana ohatr'izay tany amin'ny volana marsa tany raha tsy diso tsy tadidiko le olana nisy tamin'izay zao nefa ny zavatra teneniko raha resaka Mbappé ny resahana olona Mbappé iny azavaiko ny tiako tenenina mianatra iny ary mbola mianatra ary efa henonareo hoe Mbappé rehefa antaniny televizion milay tena hoe entitra nefa ny tsy izy zany tsy botalofo resaka fa izy kosa mametraka hoe ahoana zany botalofo resaka zany misy zany mpanao baolina ohatra zany hoe Zlatan Ibrahimovic rehefa antaniny télévision de io mais kung fu à ma façon je marque les buts je suis le roi c'est pas moi qui suis venu à Paris c'est Paris qui m'a demandé ohatra zany fresaka fa Mbappé hita mihitsy hoe olona cultivé
fa izy kosa mijoro manajerany mantsy ohatra hoe nitady ny sotra miaraka amin'io fa ity le olana ity dia azavaina tsotra kely hoe manana partenaire izy mety manome volana azy dia mampiakanjo azy ohatra sponsor atao am'izay azony gasy ay ka le sponsor ndraindray vola mifazony gasy azy ko manana sponsor olo malagasy mpiaino mifahazahoantsika gasy le sponsor nge ampiasantsika fotsiny le voambolana fa diso tanteraka mihitsy marina dia rehefa avy eo ny ekipa pirenena frantsay hoy izy ny RDJ hoe ampiakanjonay ianareo dia nefany efa fa sponsor ny Mbappé zany ny RDT dia manahirana anazy personnellement zany ahoana raha fa sahirana be dia izy raha close atso izy izy dia tsy mahazo Colin Break efa hitanao ve fa misy endriny vaovao indray ny Nickel misy be 500 mililitatra izy zao kely sy mora ary amin'ilay kalitao efa tianao hatr'izay ihany en liquide vaisselle anti-citrance vanille ao koa ny spray désinfectant multisurface azonao jifaina eny amin'ny faritra mahazatra anao reo Nickel manakaiky ny mpanjifa Nickel mpanjaka ny fahadiovana. Vous avez le bac en poche? Allez au bout de vos ambitions. Osez l'excellence en intégrant l'ISCAM. Avec sa formation initiale en licence, l'ISCAM est le tremplin vers vos plus grandes ambitions. Un bel avenir vous attend et il se construit maintenant. Inscrivez-vous au 032 11 256 32 au 020 22 256 27 ou sur iscam.mg. ISCAM, be the change. Efa inareo ve rakizy? Como be? Ary zato? Ary zato dia efa mahazo goûter matsiro be amin'izao fitombohan'ny taom-pianarana izao. Bolo Kids, les biscuits feuilles chocolat, zato ariary monja. Salto 3, les biscuits mikarepoka izany, zato ariary koa. Ataovy be dia be ary ny goûter. Dia ny mbola ariary zato ny Bolo Kids Salto 3 fa sao dia lany Kibanao misaofy titoa azafady. Merci Ay, sauf Tito. On a ça, nous faisons des retours sur. Tony tena tsara rehefa mivoaka. Malefadefaka izy rehefa matevina. Ay. Marary kibo ianao zany. Alors angamba indramo kely aloha zany papier toilette sauf Tito anao zany. Merci ranga. Sao dia mba misy vese asindramo kely aloha zafady. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Concert VIP inédit avec Boudou ce dimanche 25 septembre à 15h à l'espace Nambintsou Talatamat. PAF 30 000 ariars. Réservation 40 000 ariars. VIP 50 000 ariars. Concert VIP inédit avec Boudou. Vente des billets, Super Musical à la quai. Infoline 034 03 767 16. Partenaire média RDJ. Safidiana ireo teknôlôjia farana anao sy ny zanaka ao amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Fihenam-bidy hatramin'ny 5,70 pezao no azonao rehefa mividy smartphone na tablety ianao. Ary mbola miampy cadeau internet 200 méga isan-kerinandro mandritra ny 3 volana. Tonga vaingana any amin'ireo toeram-pivarotana Orange akaiky anao. Mavitribitrika ery hiditra hianatra. Orange. Vous souhaitez continuer vos études, concrétiser vos rêves, oser l'excellence en poursuivant votre cursus à l'ISCAM avec sa formation initiale en master. L'ISCAM est le tremplin vers vos plus grandes ambitions. Un bel avenir vous attend et il se construit maintenant. Inscrivez-vous au 032 11 256 32 au 020 22 256 27 ou sur iscam.mg. ISCAM, be the change. Crème mariatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, ronono velona avy ao Antsirabe, fahaiza manao skolay, zany rehetra izany no nahazona ny yaourt double crème. Mariatra avo eny amin'ny yaourt rehetra no sady manana tsiro tena miavaka. Andramo anie zany ka yaourt be crème, yaourt double crème man skolay, ho an'ireo tena mpankafy yaourt, vanille, fraise banane, citron meringué, pomme cerise. Sotra ery ny mampifaly na dia ireo sarotiny indrindra azy ankafizo azy. RDJ amin'ny Sivy Maraina. Leo be. Rivo vaovao. Tsy rivotra fotsiny be zany. Rivo vaovao. Mety amin'ny lafiny toetrandro somary mampiova kely ny fiainan'ny mpankafy lomano no atao hoe resaka kely
entina atsipy amin'ny ray aman-dreny zay fanetsetra ny ampilomano zanany tamin'ny 10 volana septambra. Indrisy nefa fa mbola mitoetra hatrany le hatsiaka dia mbola tsy en action tsara ny piscine, tsy fantatra zay piscine efa misokatrany fa androany moa fa 20 ny volana septambra 20 septambra dia mbola tsy tena raikitra ny atao hoe lomano satria noho ny hatsika mbola mitoetra amin'izao fotoana zao. Ny any amin'ny faritra aloha mafana satria ny fivanianana tany amin'ny faritra dia na tsapana fa dia efa mafana be any amin'ny faritra, fa indrisy ny etỳ ampovoantany dia mangatsika hatrany aloha dia tsy maintsy iainantsika io. Zany hoe raha ohatra moa ny fifaninanana eo amin'ny sehatra ny lomano ngamba tsy dia misy hoe perturbe loatra ny compétition, fa ny programme tsy maintsy efa nisy ihany ny amin'ny fifaninanana lomano. Etanao handball fa tsy handball izy le namana, inona marina le nitranga tamin'ny tany zany tamin'le 30 secondes farany 54 secondes 25-24 zay izao tsy arako zay zao le fandeha le izy 25-24 ny score dia Tuliara ny toerana nanaovana ny le izy eritreritra ohatran'le resaka natao tamin'ny focus teo safady tompoko dia ny ray minitra farany hoe ono ao anatin'ny lalao handball zany raha vao misy faute dia tonga dia lancer 7 mètres zay zany lalàna azavainy entraîneur-ny Antananarivo ao. Raha ohatra ka 24-25 occasion manifeste de but dia tonga dia 7 mètres aloha mazava ho azy fa ka zay ny règlement mba mila antan'ilay fotony zany hoe ny règlement mba tsy atonga ny geste antisportif zany noho ny antony score mifanakaiky be dia misy karazana jurisprudence ny arbitre miteny hoe tonga ohatran'ny basket kely mandreraka ihany rehefa tena tsy zatra an'le 5 dernière minute amin'ny 4e carton satria saka zay miasika dia efa mistop dia efa le 5 faute na tatarika moa iny dia tsy nanaiky nanohy ny lalao intsony ilay ekipa izy ny ekipa avy ety Madagasikara tsara Kosfa ohatra misy ny ekipa ny Tuliara Asco ohatra zany 24-25 score dia misy faute flagrant hoy ny entraîneur avy ety io zany tsisy hoe fiaviana tsy any aloha zany fa hitany Tuliara moa zany le ekipa anankiray dia tsy nanaiky nanohy ny lalao zareo zay ny vaovao hita koa satria tsy ny sifflen'ny arbitre atao karazana penalty moa ny 7 mètres dia sadrendra no dia tsy natao zay dia nialatra dia tsy hay zany zay hotoeny aloha zany tsinona fa dia zay no vaovao manahirana ihany misy décision ratsy aloha aorinan'le hoe sy toerana misy ny arbitre ao anatin'ny refus zay ny ataony ao anaty règlement refus de jouer dia mety resy par forfait ny ekipa ray zay zao mitranga tsinona satria hoe 3 secondes kely izy ony dia nisy faute zany zany hoe tokony nahazahoana nul sisisy marina moa zany fa ny mpilalao anatin'ny Kosfa avy eto Antananarivo dia olona aviany Tuliara avokoa ny 7 mpilalao ao zany hoe mino aho zany fa raha ohatra ka misy ny fifanolanana tsy fanjinjako zareo fa olona afaka mifanaraka tsara ny fiteniny ny firesany dia tsy fantatra moa zay valiny tao fa za nanana manam-pahoriana dia tsy naharaka n'le fandehan'ny lalao tany Tuliara misy manontany fahorianao andreo anao raha misy rahalahiko nodimandry ho an'ireo zay mahalala ahy sy ny fianakaviako dia raha rotika an'le izy lohe nodimandry iavo lay any cousin any Morarano Gara maino an'izay ny olona avy any Morarano Gara any keo dia mahafantatra hitady ny tanjona ny fiantson'ny olona azy nodimandry tamin'ny lahady teo mamangenareo fianakaviana zany naranamana zay zany misy tsofankalala moara fa dia zay ny olana kely amin'le resaka nataontsika teo manomboka tany amin'le hoe parc d'attraction tany Morondava nandeha tamin'le resaka solika tany Tomasina dia ny resaka fanatanjahantena amiko ny dénominateur commun ny olana dia traikefa foana zany hoe ny formation ray dia formation de formateur anankiray satria amin'izao fotoana izao moa le tsy mifofovolo ny handball amin'ny ankapobeny zany
rehefa mijerytsika ny baskety foty rugby aloha mandeha ihany Ny volley ke ka nanao lalao famarana ny volley zao tamin'izany. nanao teo de ny GMVB ihany aloha zany no teo amin'ny lehilahy sy foto ny vehivavy tamin'ny resaka hoe volley no hoe ny mpijery ny laza ny fotoana sy ny sisa eo ihany fa zao misy arbitre fédéral miasa de tsy maintsy manana didimasina zany reo miforme jeune ho arbitre fédéral amin'ny taranja rehetra sa misy ihany koa ny fifandraisana eo amin'ny école nationale sport sy ny taranja rehetra amin'ny formation technique sy théorique aloha de rehefa avy eo afaka manao satria ke adinodino anefa ny resaka arbitre tsy ny arbitre central ihany koa tadidinao raha José tsy mialonjafo zao mbola ao ve José Bota mbola ao izy ireny spécialiste formateur volleyball io de zay fanontaniana misy SMS ty tonga ty milaza hoe 4 secondes faute tsy misy action de but donc de 9 mètres hoy ny arbitre zany hoe chiffrant faute tsotra le mitodika moa izy rehefa 9 mètres mitodika satria tsipon'le bandy makany am'le namambolalao aloha zay fanazavana zay ilaina mantsy aloha satria faute tsy misy action de but 9 mètres hoy ny arbitre io aloha zany fomba io action de but tsy but aloha any arbitre ny appréciation an'zay satria le izy misy karazana olona mihitsy jerena amin'iny faute iny hoe igotiny iny mitondra baolina iny fa iny danja be na tia nanana tery iny matiny iny de jerena le larisa iny tsy possible de ataony le jeu franc le faute aty io zany appréciation na arbitre io ao anatin'ny seconde vitsy manahirana ny place arbitre sarotra de sarotra satria ny tena de efa niainan'io ary zay no mahatonga anay teny hoe tongava mijery ny Salomon fa de Salomon ndray no ankalazaina amin'ny alahady izao Salomon ao amin'ny tarika tao amin'ny tarika kitana telo mbola any Salomon ary dia ankalazaina ny faha-enimpolony zany mahanzeny elako enimpolo taona tsetra i Salomon zay ny hira fantatritsika amin'ny hirany manokana misy ny hirany foron'ny Rakoto Firingy ny foron'ny Rivra Mandiamanana ny foron'ny mpamorona maro samihafa efa tao anatin'ny tarika Ramarson Wilson efa tao anatin'ny tarika Naly Rakoto Firingy tao amin'ny tarika kitana telo ary de efa ny hirany araka amin'ny Barjona ny hirany araka amin'ny Osuza ny hirany araka amin'ny Vokinina de amin'ny alahady zao ao amin'ny CCSK miritsoka production no mikarakara ny fampisehoana ary de ireo namana miaraka amin'ny ny Michael Jackson teo efa nafinaritra mihitsy tamin'ny alahady dia i Salomon ndray amin'ny alahady samy manana ny anitra ho azy efa milady ho avy izay ihany koa ny fampisehoana iranam-bodo ao amin'ny concert VIP iny moa ianarany concert VIP inédit ao amin'ny espace Nambinsou talata maty mipody manomboka amin'ny 3 ora tolakandro vonjy tapakilo amin'ny super musique Analakely tonga de miantso laratarby 034 03 767 16 mividy mpidirana amin'izany raha billet tsotra de 3 alina ariary réservation 4 alina ariary ary ny VIP 10 alina ariary nandefa afatra tonton pas zalahy tsy fampisehoany teo izy sady tsy fihetsiketsehana clip na hirahira fa fitaraina na makasika ny lalana ratsy de misy olona tsy ampy felam-bolo no manimba lalana tony mikiky marina le teny tonton pas olona tsy ampy felam-boly mikiky borne kilométrique na isorony le ato aloha na le ary amin'ny farany marquer izy de sy mampime fijery koa tsy na olona ponina any ambanivohatra reo de ohatrany kapokapony zalahy mifamaky vodi-pamaky zay le soratra le ohatrany hoe 110 zao ka iny atao fananina de soro le 0 de 11 misy iny zao ohatra resantsika le traikefa iny zao tokony misy ny ao amin'ny travaux publics mandalo isan'andro mba manala bozaka amin'ny misy ny borna de mamerina mandoko asa tsy zany tsy teny koa mora tena lazaiko anao le izy fa zao no fandehany lasa misy appel d'offre miakavizaka vanana amin'ny borna hatramin'ny le ino le marquage au sol reny fa ny borna kilométrique amin'ny lazo hoe 5 kilométre tsisa de minambary ilainy mpandeha ilainy chauffeur ny na moral mandeha maka mazenga taloha de borna ny namako ny tena zava-dehibe de ny famelomana foana matetika ny panneau de signalisation
ho an'ny lalana rehetra eto Madagasikara satria zao misy ny olona mitoky mahatoky ny panneau markazo solo zany ndraindray tsy hitan'le mangirana. Misy panneau aloha dia misy panneau arina. Dia ilay panneau zany a tena anisan'ny itokian'ny mpampiasa lalana, ny mpamily. Zany hoe le vazovazo hita ho azy. Tournant mato, tetezana, hoe misy lavaka ato amin'ny ilany ato, zay ambaran'ny panneau. Fa matetika amin'ny panneau koa reraka. Fa ilahy mbola tsy nahitan'le tableau le eo amin'le restaurant misy hoe akoho sipety. Dia hoe ohatrany tsy atao ohatrany frity akoho sipety dia le lakreka izany manoratra izy dia tsy ampy le tableau dia eo ambany misy hoe pois. Akoho pois. Sipety, pois. Petit pois. Efa miezaka maka sary ireny mihitsy a. Ary tamin'ny lalana nalehanay tery amin'ny 67 dia misy hoe hena ki a dia eo ambany misy hoe soaritra. Tena izy zany tableau dia manoratra amin'ny lakre hena ki tapaka eo ambany misy soaritra. Le izy koa amin'ny tsy selanenany fa soaritra. Olane soaritra. Kitaboziny izy ay ritra le farany le azafady le sy le baba soaritra lohany la ke fa maly any nahitany hoe akoho sipety ary aveo le sipety eny ty graiky amin'ny farany dia le oa atao eo ambany POA ela mihitsy vao tonga zay ino ty pois mitokany ty hena kisoa petit pois ty le izy akoho petit pois tena enjana ihinana ndray le vazavy eo du coco andrasa aloha satria avy any anaty faritra avaratra any angamba izy dia fa nizarazala le coco. Fa le izy tena iezahana mihitsy hoe za aloha miteny foana hoe ambanakoa io fa sady mampimena izy mahafinaritra be dia be ny publication mombana resaka tableau. Aloha le patron le izy mba mijery amin'izy ireny fa tena le soaritra tena tay be nam'izany ay ritra ledy raha mialaka hoe soa dia mba miala lavidavitra ny ritra tsy mahina fa le soaritra ianao mametrehitra sakafo inona ndray ty soaritra lasa natao hoe hena kisoaritra le izy zany lasa zay satria le accent lasa disoka fa PDP izy reny ary le izy moa ny olana ankehitriny ihany koa anatin'ny fomezana alaina publication dia hoe misy koa nefa ny photoshop azo ilalaovana zavatra matsika tsy mampime PDP fa navoaka n'le bandinamana omaly zao ary indrindra fa any amin'ny toerana le lavitra any amin'le tena le misy tableau misoratra isan-karazany zao œuf sur plat sy tena tsy hain'le olona betsaka mihitsy ny tsy hainy manoratra azy œuf sur plat ny anankiray dia ny ray misao spécial samy manoratra fa rehefa vakinao elaela le izy io zanao tena œuf sur plat fa ao anatin'le tableau ny voaka maly zao misy hoe maitso 500 inona teo ambony ny vakina miaraka tsy inona maitso 500 ino tsara le tsy haiko a ny maitso 500 tongolo maitso le izy iny nitanao zany lasopy ay légume mpivarotra légume ka le omalika mpivarotra légume fa tsy restaurant le ny maitso zany tongolo maitso kamba tongolo maitso na persile na ireo le atao hoe maitso raha mihinana soupe légume ianao dia manontany le na soupe chinoise le atao hoe soupe chinoise asina maitso nareo fa nahitana le tableau misy hoe lasopy vantanina dia ohatrany accordéon mitona mirindrina zany le référé amin'ny farany satria manoratra amin'ny geste be dia metery le izy dia kikezina amin'izay mampalahelo be aloha zany le ho an'le tolotra sa vendeuse en ligne ho an'ny mipetraka manodidina ananjanahary Ambatomainty Amboditsirana Lamahitsy Ambodivona Akorondrano raha mipetraka amin'ireo toerana an-tanisain'ireo zany nareo ka liana ao anatin'izay asa vendeuse en ligne izay dia afaka manatitra CV ety amin'ny RDG mafety tsara aloha zany ny réseaux sociaux Facebook sy Instagram dia manoratra teny gasy sy frantsay tsara RDG Analakely immeuble vita soa ny lafiny atao hoe serasera ny mpivarotra le resahana teo moa zany dia iny moa tokony mba mijery matetika ihany ny tompona andraikitry n'ilay trano fisakafoany iry tonton pa moa zany dia miteny hoe fanimbana bien public le bien public amin'ny tena midadasika be mihitsy
satria ny borne kilométrique nge tonton pas bien public ny panneau mipetaka no bien ana société fa ny bien public zany dia ataontsika hoe ny pompy ny jirama zay misy mitifitra amin'ny flesy tsy ampy fanabeazana kosa angamba ny tovolahy kely manao an'ireny fialamboly fanabeazana dia eo le resaka nataontsika omaly hoe ditra sy ara-tsy toetra zany zay voataiza tany akafa dia lasa ampiasain'le olona amin'ny zavatra hafa fa ianao ve mino fa ny ankizy no mitifitra flesy an'ireny fa tsy mimpanendaka zay koa aloha zao efa hafa mihitsy zay Anelik zay zany izy tena zavatra anisan'ny nampalelo azy satria mieritretra fa majinika ihany no mpitondrana na misarety tanana mandalo amin'iny akorondrano iny alaina very alarobisy vatanampitsy mahafotsy dia le bandy mpanendaka mitondra alika dia eo akaikaiky jesosy mamonjy mialatsy fa jesosy mamonjy reny voatolona aposihan'le rony alika le bandy mitondra an'le sarety tanana misy le anana dia atao inona le anana reo maka anana fotsiny reo dia oety tsy hoe kory eo alainy sarety tanana dia oety mitsoka satria anana ny eo anatiny eo fa aposihan'le rony le alika rots dia le alika mandeha dia mitsoka le bandy fa nanoratra zany rotsokoso zany rotsy dia rotsokoso rotsokoso io le fa nyteneniko teo hoe jereo ny lalana vaovao avadibadio jereo le lalana vaovao manomboka eo Amboditsiro moa zany io sa lala mahitsy mara-pivoaka ary amin'ny anina ary mara-pivoaka ary mavaria Mbomanga kely ary fa tsy fan'le rony tsikelikely le vy eo le amin'ny tany tsy fan'le izy le izy fitaka maimbo ampony nataony tsy fany mody miperepereka izy dia tsy fany le izy tsy fany dia velany eo aloha efa tsy fanagnanarina amin'iny angamba iangaviana ny polisy mba tsy hitondra n'le fiara misy soratra polisy iny fa mitondra fiara hafa ianareo raha hisambotra an'ireo olona manatsofa fitenin'ny polisy andreo moa zany hoe voiture banalisée zany hoe fiarakodia misy taxi le izy dia an'zareo reo misy taxi ndraindray misy fiara tsotra tsy hainao zany dia tena mampalahelo satria mandefa sary mihitsy le olona le ato amin'le tambajotra ato hoe jereo ny anaovan'zareo ale izy ny panneau efa miendaka tsisy ao daholo ny akabeazany tena tsika zalahy le retsy aono le fitenin'lazy tsika le retsy mba mieritrereta ihany zay nge toy an'le bien public anao to am'se tena satria zany bien public misy karazana hoe entina anaovana asa hafa ny fanombanan'le fananana iombonany ity zaho fa miteny hoe reny mpivarotra vy brocatera tsetretretsy reny mome toerana hafa ny mpandrendrika vy sy ny mpaka vy koa mba manao rangafa na dia adinao avaizy tia fa zavatra alaina vari ihany nge iny dia le raha mbola manjaka eto amintsika ny fitiavakely zay mihitsy rehefa mpatiry zalamba ngeza tiavina fa tena anahirana antsika koa nge zany kely jombotry ny alabotry efa ny resaka samihafa mitraikefa nresahana teo ohatra le resaka service le nresahako teo fantatra le banky tsara rehefa resahako zany hoe misy karazana banky samihafa be dibe tsika amin'izao dia misy station d'essence be dibe tsika amin'izao fa ny fanofanana mitohy sy miverimberina tena ilaina foana matoa amin'ny teny ampahatsorana teto ny fahalalako ny inspection ny poste de jeu amin'ny resaka parc d'attraction satria nanaraka reportage be dibe momba ny Neningay Marcel Campion no tompon'ny parc d'attraction any Paris zany hoe ireo montagne russe tsy hoe tompony izy fa izy zany ny chef de ban gardien dia ny inspection an'ireo dia misy olona spécialiste amina resaka vy mavesatra spécialiste amin'ny mécanique amin'ny resaka kilalao rehetrarehetra spécialiste amin'ny résistance des matériaux ary spécialiste amin'ny équilibre zany hoe resaka physique hoe ry vy ataonao miodina makatomakatoko dia eo amin'ny 12 eo izy mitonga ary mijery régulièrement nyreo zavatra lalaovina satria mety afaty olona inona mbola mitranka mbola misy olona tafantona ihany raindray eny amin'le miodin'ireny nefa efa zany ny atao hitako misy le tamin'ny fahita lavitra iny mandady le bandy miakatra amin'le anina mijery le vy mifampitambatra mandady mandeha tongotra mihitsy le ry dia mijery le vy mitambatra reny izy dia mikapokapoka ohatr'izao tena hoe za marina ny goto hoe ny olona ny fanaraha maso efa enjany be rehefa mbola misy any kisida
de aiza moa zany ohatra kaikaraisitsika foana hoe efa misy mahay zao ny resaka spécialité soudure, efa misy mahay zao ny spécialité resaka bâtiment et travaux publics sy ny sisa. Ny mpianatra vontovorona amin'izao fotoana izao ao anatin'ny resaka asa momba ny asa vaventy, ny mpiasan'ny IST ohatra, mpianatra ny IST ohatra rehefa mivoaka de miresaka momba ny asa vaventy, ny resaka sidérurgie, ny resaka métallurgie, ny resaka soudure sy efa misy tena mahay isika. Fa misy apahana asa sasatsasany tsy haiko rehefa niovana tsy satria ny ohatra raisina tsotra indrindra fotsiny diany Philippin nanga ny asa be dia be momba ny resaka soudure tany Ambatovy. Ary tamin'ny nandalovanay tany Dubai, oera tsy maintsy mandeha, dia misy affichage mangataka olona hivarotra misy olona manao le teo ambony eo, asa tsy hoe asa inona. Misy manao asa inona ambony eo. Mangataka olona caissier zany le supermarché lehibe de tonga de tenenina mihitsy hoe Filipino no ilainay. Ary mangazay folo eo nahitanay an'io. Filipino looking for Filipino cashier. Philippin ihany ny alainy. Io zany rehefa tena nadiadina ny Philippin mahay mazoto miasa ary ny université sy ny grande école any Philippines mbola matanjaka be raha moka olona hiasa amina asa somary ambanimbany. De reo ny atokisana amin'ny resaka fiarahamonina noho ny antony ara-pinoana sy ara-pifampitaizana tamin'ny ray aman-dreniny tany. Rehefa mandeha mila ravinahitra izy, olana be foana nge le resaka leo mandeha mila ravinahitra na aiza ahenona foana amin'izao hoe isika malagasy misy tena milay fa misy fetsifetsy. De rehefa mandeha le lazany le fetsifetsy io de ny olona mitady asa teoriana lasa tsy mandray fa Filipino ihany ndraisiny. Io ohatra veritsika foana ny Ambatovy, anjato ny soudeur Filipiana ny raisiny Ambatovy, fangasy no tonga tao za efa soudeur be roapolo taona. Tsy mety. Ka misy karazana zay za tamin'ireny avao nalala hoe aiky misy karazana soudure be dia be. Zany fa ny atsika rehefa soudure de fa tonga de le soudure fantatsika autogène sy électrique raha tena dinihana fa tsika tsy mahalala le zavatra nitranga tany Morondava. Mety resaka soudure le vy sy ny résistance le vy amin'ny asa miasa io le amin'le manège zany. Satria ny manège dia fer corner, tuyau, ferraron, soudure, tube bien, des boulons. Fa gasy mahay mamboatra an'le izy. Fa rehefa nirodana amin'izay le izy de engany hoe mba ho jerentsika tsara fotsiny momba an'le izy fa tsy hanatsarana ny asan-drazao ihany. Le riny tsy nirodana fa ny ilana. Ny ilana. Ny injerana any amin'ny fasika. Ary de edina ifotony raha any amin'ny fasika le izy de tsy ampy an'ilay takelakazo matevina ambany reny. Le filalaovana leny majangy reny le izy. Ny goudron. Tsy amin'ny fasika iny. Raha amin'ny goudron le izy aloha de tsy fetezana ara-teknika na ataontsika hoe tandrevaka koa azafady. Tsy fetezana contre-poids izay le ilaina fizika ozy izy raha goty teo. Tandrevaka kely le izy. Jerenao le any station essence reny fa pilier ray mipetrahan'le tafongeza be io fa tsy miongana io. Faiza manao io. Ary nisy telo na efatra ny fantatritsika tao anatin'izay roapolo taona zay trano natsangana de nirodana ary nafaty olona mihitsy. Inona io? Ciment, fahaizana manao composition amina resaka béton amin'ny fampiasana ny vy tsaratsaraty sy ny sisa, zany rehetra zany no iresahana hoe isika eo ihany. De raha vao tsy manaiky an'izay tsika moyenne nakalitaona olona io fa misy olona tena mahay tsika. Misy olona tena mahay tsika ary za zao nahatsapa tao anatin'ny herinandro niresahako tamina olona maro mbola mandeha ihany ny olona mahay ty. Mbola mikasakasany andeha ihany ny olona mahay. Misy zandrikely zay ingénieur kompatarana tsy nomena fa io Faranzay Saroty tena Russie manohana antsika amin'ny fangatana Ilzipatra John Tolter. Misy ohatra zany hoe composition ohatra hoa fa tsy izay le izy hoe ciment 5 dia de fasika ray borety na ciment 5 de fasika roapolo borety de ino moa zany de vato kely 5 borety ohatra. Zay ny tokony norme fa noho le fitiavatiava kely de ahena daholo le izy. De misy ampitomboana le fasika ny ampitomboana zany mba azo an'le lanjany ilainy de nefa n'io tsy mafy. Zany ny zavatra rehetra. De misy le vy karazana vy zao raha mividy fer ohatra ianao de misy hoe fer hito moramora kokoa fa tsy de tena tsara loatra. Misy BDP izy, misy indien, misy pakistanais, misy turc, misy frantsay, misy karazana.
sarotiny ny olona nianatra an'io satria fantan'le izy hoe mampidi-doza ary eo indrindra izany eny mbola manontany le firetage ty eo indrindra ka lesanga amin'ny voalohany tsy maintsy misy ny plan ny eritreretin'ny fanatanterahany aty amin'ny fangadina fototra nge dia mandeha zany avolenta ao anatin'ny resaka rehetra mantsy satria isika zany zao rehefa mijery Antananarivo itsika nianatra tany Ampasambazimba Ambatondrazaka izay dia anisany tao anatin'ny lesonay hoe aiza trano avodrindry eto Madagasikara raha misy René mampianatra anay amin'io dia hoe ny hôtel Hilton io ny hôtel Hilton rehefa aveo misy ny Tour Orange dia rehefa aveo misy ny trano etsy amin'ny zone Zital telo zay efa tadotapitra aiza koa misy sisy rehefa mijery ny teknika nananganana ito hoe Burj Khalifa na le hoe trano avo indrindra zay any Dubai ao anatiny ao misy câble ny angezan'le câble ohatra ny varavarana io ny angezany câble dia io câble io zany ataontsika ohatra hoe 500 metatra ohatra le câble sotra Larissa zao ny angezan'ny câble mbola ohatra ndrika dia io câble io midina ambany ohatran'izao dia misy boule tsy haiko na Burj Khalifa na le anankiray misy boule angeza be zay ohatran'ity efitra ty angamba ny angeza le boule lehibe boribory ohatran'ny boule vy io dia miantona izy io dia misy mitazona le câble dia misy teknika informatika be miaino ny fihetsiketsehan'ny tany any ho any dia miankina ny fihetsiketsehan'ny tany any ho any ny amahan'le fitazomana le câble dia mihetsika io boule io ohatra ny famantaranandro ino ny ataon'ny boule ohatra ny famantaranandro io mi-équilibré an'le trano mba tsy ho azontsika tsaina ihany fa rehefa manamboatra kiraro dia tsy mahazo mampiasa super glue mipoaka zany hoe misy karazana alakôly rehefa maina dia maina katana ohatra ny kakazo fa misy indray ny patex rehefa maina dia malemilemy ohatrany zany ohatra zany traikefa zany dia rehefa mandeha zany tsy hodrivotra 1 kilometatra ngely ty ny avon'ny Burj Khalifa 1 kilometatra zany hoe raha iazakazaka iakatra laha zany 10 minitra laha vao tonga any dia eny ambony eny zany raha mijoro ianao dia mihetsika ny lohan'ilay trano fa tsy hita maso tsy hita fa tsy eny koa dia io mi-équilibré anazy raha ohatra sanatry zany misy horohorontany zany dia anisany mety tsy hirodana ny Burj Khalifa satria io le ohatra ny pendule na famantaranandro io mi-équilibré anazy io dia tsisy olona avy any Dubai nanamboatra azy fa ny olona manana traikefa rehetra momba ny construction na bâtiment béton vy fitaratra no natsony zay niala tany Inde no amarana n'ilay trano avo be eo amin'ny 200 étage zareo dia ny zavatra namaiky anahy sy nampanontany anahy dia zao hoe ahoana ny fandehan'ny ascenseur amin'io hoe tonga dia indray maka ve hay le izy indimy maka le izy indimy maka le izy fa misy ascenseur dia tsy miala ao ianao fa le izy nefa mikisaka horizontal miakatra izy dia mikisaka dia miakatra dia mikisaka fa ianao tsy miala ao anatiny toetra zay le izy fa tsy miakatra avy hatrany mbola tsy mitaingina andreny fa aleo no fararana fandarana dia manaraka dia azadina miakatra sisika miakatra vao dia wakaty any amin'ny Burj Khalifa inona moa tsy efa entin'ny rivotra tsy miala aminao zany rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra fafa hevitra ray Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont mifandarana nefa dia tsy miala mizafa zay marefa iny zay malasa olona alasina karazana lavilaka misy masa goty manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 7 ora sasany maraina sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao maraikitra tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana Mahasana ny tontolo piainanao. Orange. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Chandarana et compagnie.